Firenena manakana mifehy ny Covid 19. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Miarahaba antsika rehetra indray amin'ity maraina ity, manambahiny ny fandaharana I feel good noraisintsika androany i Rabe. Miarahaba anao Rabe. Mandeha tsara ity an, miarahaba eh, dia miarahaba antsika rehetra e. Efa elaela indray moa izany an, sady eto dia misaotra betsaka antsika rehetra izany e, nampahery an tamin'ny asan'Andrazamba izany an, dia mamela e, mamela izy ity izany an, dia mba fandraisana anjara manaitra dia misy hira ity an, le ovaina e. Aha. Eh, ka mbola vao noforonina omaly ilay izy an, ny feony an, efa nampatsiahy ankeo an, dia mba alefantsika milamina be an, ny mosary tsy illégal ilay izy. Ay. Ah, afaka ataonao ve ny famoahana ilay mozika sa ianao angamba mbola tsy génération 2.15 eh? Ah, aleo Eh, ataon'i alefaso Rabe ary. any. Fa zao ilay izy an, d'origine ilay izy hoe misy chanson dia misy mampime fa ty marina ty. Ty manko hira noforonina taorianan'ilay fivorian'ilay le mpanao skidy sy mpanao Fa tsy milliardaire. Anaty ala. Tsy ka, reny tsy amin'ireny zay ka. Le izy a d'origine hoe mifampitantana, atao mifankatia, tsy misara-kodoria, ny mosary tsy ilagale. Eh de atao mise à jour zany, reformater-na le hira de ohatr'izao. Mifampitantana, tsy mifankafoy, f'efa resaka mitohy ny corona blabla eh. Mifampitantana, toa mifankatia, tsy sara-kodoria, dia ankalazaina ery ny covid sy ny midi. Iarahana mahalala fa mamely ny lagaly nefa toa tsy taitra elah, toy ny nahazatra anah. Nalaina ny hafanana ka niakatra 40 dia niakatra tanàna amin'ny oram-borondolo. Aretina mamindra izy io, manepotra sy godro, ny tanjaka no ampio, mereza mihinakondro, tambavy sy ny hevoka, ataovy isa-maraina, ny troka sy ny foka, aza adino fa ilaina. Dia nifampitady ny ankizy ny mpivady lasa tany an-tsena ihany, tsy hividy, sao dia tsy mety ity, andraso aloha, tsy ao angamba ilay izy an. Dia nifampitady ny ankizy ny mpivady lasa tany an-tsena tsy hividy hena fa ny ranon-kazo no mety fanafody dia tsy maintsy mihinana izy f'efa midy vava. Ohatran'izay ary areka letsy ny refrain zany ohatran'ny adino an. Ah, mifampitantana atao mifankatia aiza ihany ka tsy sara-kodory ny mosary sy lagale. Mifampitantana tsy mifankafoy f'efa resaka Tsidy dia tonga rahedy fanafana mahery tsy mba rediredy manaisotra ny fery fa ilay vidin-javatra miakatra malaky nefa ny any am-paosy nefa rotika sy vaky Fampitantana toa mifankatia tsy sara-kodoria corona blabla Fampitantana toa mifankatia tsy sara-kodoria ny covid tsy mihidy Hendratrendratra ery manketsy mankery Tsy aleo ve manapy avy ndry aty Larissa wa makaty ameko an'ity Fampitantana toa mifankatia tsy zarako doria Corona bla bla Zay letsy e, ahoana fahitana azy? Ah, mety ka, Eh, mety. Dia mety koa le nataon'lah teo zany le misy mety zay e, zay angamba mba hafatra kely an, dia mirary soa antsika e. Dia mifampitady an, ny ankizy ny mpivady an, lasa tany an-tsena tsy hividy hena fa ny ranon-kazo no mety fanafody. Azon'i Laza lazaiko zay a, dia tsy maintsy mihinana izy a, f'efa midy vava e, zay no nataony. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7h30 ka hatramin'ny 9h30 maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikanikany ianao. Miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Aza miandry tsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet.mg. Betplanet. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft Doux. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Arahaba tompoko lahy, arahaba tompoko vavy, mpihaino hajaina. Arahaba. Eo Gôty, eo Larissa, eo Godard, eo Lemeka ary izay Rainiposy. Nanontaniako an'i Rainiposy tany Sabotsy. Inona? Garingana. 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 Garingana dia midika hoe manao fijoroana somary misy fihetsika didy jadona. Migaringana. Mijoro ianao ohatran'ny hoe mitafy fahefana be izany dia tsy manaiky mihitsy hevitr'olona fa dia tsy maintsy ny anao no tanterahana. Migaringana izay. Ohatran'ny valin'ny baroa izany. Ohatran'ny hoe manao izay tiany. Ary ilay fihetsika ao an. Miritona na tsy manana ny fahamarinana ary izany ohatra. Tsy mety milefitra. Na tsy manana ny fahamarinana ary. Zanak'i Hercule. Fa le hoe garingana anie amin'ny ankapobeny ohatran'ny tonga de manao barofo fotsiny misy herisetra zany ao anatin'ilay izy. Raha zao fotoana Fanjakan'ny barofo. garingantsika raha ohatra ka hoe Misy herisetra zany ao ambadik'ilay hoe garingana. Herisetra ara-tsaina indrindra indrindra. Dia ohatran'ny midotany kely. Zay rangahy tsy manaiky raha tsy izany. Misy Zay rangahy tsy manaiky fa ataovy talata sy alakamisy rangahy le confinement. Garingana fotsiny zao zany. Garingana indray ianao izany Ragoty. Zay hanao spectacle alarobia. Dia roa no mijery ange dia 1 million avy ny fidirana. Diso mandeha amin'ny zelao no mba tianareo foana e. Milay koa izany. Roa mpijery dia million fidirana. Tena zao a, tena tsoriko aminareo mihitsy a. Fa misy namana raha D'artifice miendrivotra izy dia manaraka. fantany hoe izy le teneniko. Fa vonona izy. Fa zao kosa aloha le izy aloha tena resaka fifampitsinjovana satria izy mila ny kantonay. Fantany anefa ny fepetra isan-karazany. Io olona io izay raha miheno izy dia handefa message izy izao. Vonona izy raha hanaovana fampisehoana dia roa izy mijery dia samy mandoa 200 000 ariary. Zay vonona ka, anaovanay ka, anaovanay raha ohatra ka dia hoentina solo dia tairina. Dia afaka tena zavatra Zay ohatran'ny hoe mitanaraka amin'izay mazokoty. Ah, zao ny anaovana an'ilay izy ry rankizy. Hanao an'izay zay dia raha mahavita contrat anankiroa zany, zany hoe efa 200 000, 400 000, 800 000 ariary zany le adiny roa indroa, dia afaka manao maimaimpoana ho anareo zay avy eo. Nareo indray miditra zany manaraka fahatelo a, dia tsy mandoa. Ary miditra koa izy mandray Satria manjary anjara. manahirana manko le chambre ery amin'ny Andavamamba. Hoe Misy chambre eny Andavamamba. Aka le chambre eny 80 000 ariary dia tsy dia indroa miditra zany. Ah! Dia le izy le toerana atao toerana malalaka fa tsy any ihany an. Fa za tokoa tena ao anatin'ny taona nierina. Ny taona ity nierina asa izay mba hoentiny ahihiko mbola hiverina hitovy tamin'ny taona lasa ny zavatra kely. Tena izay mihitsy. Ny aty amin'ny paroasinay dia tena tsy maintsy mikiry izay dia miteny hoe ho anareo namana ray na roa na telo ny isanareo ka misy vola any aminareo raha azo atao izany dia hoe andao rangaha hanao contrat tsika toerana malalaka misy dia telo nareo no mijery ifanarahantsika ny vidim-pidirana ataonay ny seho ho anareo. Satria nge misy ny olona nge afaka mandoa vola betsaka e. Dia rehefa avy eo izay mba tsy hisian'ny indray hoe dia ny lafo ihany indray izany ny afaka mijery dia hanao maimaimpoana koa izay fa atao fisarihana. Tirage au sort izany. Ah, heveriko hoe Dora Johnson. Inona? Inona? Tirage au sort. Hay ve? Tsy maheno tsara ity amin'ity solomaso ity. Goty e, ampidiro Bekoto. Efa teo izy fa nankaiza indray izy teo? Tsy hita mihitsy. Rabe a! Bekoto ô! Rabe! Tsioto be. Ay, izy efa miverina ka. Ay, efa iny izy iny. Ah, io izy io fa hoe resaka kely hono. Eh, za mantsy tsy saika hiainga ho any Antsirabe zao zany e, de mba hiangavy ery Analamanga Park. Ka neny e, mihidy izao Rabe. Za nge ity manana karapanondro misy adiresy ao Ambavahadimangatsiaka. Zany hoe za zany afaka eh, misy an-dry Rainibozy ity zany hitanay a, zay nge, zay nge zavatra niara-indray nihira e. Efa izy no nanohy ny teny de za nanohy ny hira. Dia ingama hono zandriny dia za zokiny vao Eh, efa somary nanaika. Eh, Samy tia volon-katsaka manko nareo. Azafady mademoiselle, ao misy rangahy zany hoe maly hono izy teo a. Teo hono izy maly a, dia ohatran'ny nandeha natory tery soraka izy, dia tonga ao izy zany e. Tsy haiko dadatoan'i Gottlieb. Eh, tsy haiko ny eh, dadabe Ka nandalo teto mihitsy izy omaly dia. Ao izy a, ao izy a, miandry ao a, dia za zany teneniny hoe izy hoe za hono ianao ah, mihira dia izy manager. Dia hoy za hoe inona ny mety ho vitanao, mety tsy hay aloha e. Efa za nanontaniako mampalahelo be izao an. Efa hatry ny omaly hono izy no tsy nisolo akanjo. Nefa izy ohatran'ny antitra jejo be. Eh, ka ay, Rainimonja, inona ny Fa tsy diso lalana izy omaly an. Ah, ah, dia hoy soraka izy zany an, dia nandeha natory tao amin'ilay sakaizany taloha e. Ah. Eh, ay mademoiselle Larissa moa zany dikan'izany sakaiza zany. Sakaiza sipa. Eh, sakaiza zany le varavarana voaina am'le la clé d'origine. Fa tsy le any damy io. Alefa ry sakaiza. Ah, tsy le sakaiza ka. Eh, ry dama nge zany mindrana voambolana e. Eh, fa tena isoraka hono izy a, de il a passé toute la nuit là hein. De miverina eo izy zany satria io ny lalana mba hitany, natahotra be izy hivadika hianatsimo. Eh, satria sao de mivoaka any Ambatomirahavavy any. Aza be koa zany. Eh, izy no mahita lavaka rehetra, ohatra hoe miditra eo Analakely zany zao a, de mivoaka satria mivoaka any ambadika Ambohipo any e, fa izy irery no mahita an'izay a. Eh, tena marina zany a, nandosiran-drareo tamin'ny 1947 hono miaraka amin'le machine à coudre Singer. De nalevina eo anelanelan'ny Miandrivazo sy Morondava eo le machine à coudre. Zay le izy. Eny, efa somary maika fa Fanontaniana be koa toa. Tsy azon'ny olona hono le hoe niainga avy any Ananina dia any Ambatomirahavavy no nivoaka. Eny, dikany- Inona ny hevitry le hoe Ambatomirahavavy? Misy rahavavy ny angaha Zao a, i bebe, zao a, bebe. raha vao olona miteny zany somary any ambanivohitra dia Ambatomirahavavy anisan'ny voatonona e. Eh. Eh, raha vao eto Antananarivo indray resaka sipa dia tsy maintsy Anjanahary a no ohatran'ny matetika voatonona. Eh, ziala. Eh, resaka ohatran'izay. Mila jerena tsara ihany sao mijaba kely. Eh, azafady kely aloha, hanao coucou kely aho an'i Lucia e, zay mankafy a Bekoto a, mankafy an-tarika Maleo a, coucou Lucia a, aza mihetsika eo Karobato ao ianao a, fa ianao le anisan'ny anaterakira zany a, dia efatra hetsy a ny fidirana. Mino aho fa mahavita an'izay ianao a, dia zay hira tianao e. Le mifampitantana teo zany a, tonga dia atolotro anao. Ampiarahana volon-katsaka izy. Iza le volon-katsaka zany? Malahelo. Tsy hitako izay mampifanitika be indray mibozy amin'izany. Eh, dia zay e, zay e, mba miangavy zany a, nareo eo Analamanga Park satria za double nationalité zany. Sady Analamangista ako zany a, no Vakinankatrista. Ambatomirahavavista koa. Sady Ah, iny ange le dadabenareo atsy ny tsy mivoaka any. Ah, izay tsy makany amin'ny Le rahavaviny bebe vadin'ny dadabenaro manko no raisiko amin'io dadabenaro Eh, zay, koa angaha izy zay, mba ah, rahavavy, averina mba fotsiny le mba teo, ah, mba hamafisiko tsara fotsiny, ah. Dia nifampitady ny ankizy ny mpivady, lasa tany an-tsena tsy hividy hena, fa ny ranon-kazo no mety fanafody, dia tsy maintsy nihinana izy f'efa nihidy hatramin'ny vavahady, ah. Aza ovaina le fampidirana. Hirako io, ah, hirako io, ah, droit-ko mihitsy zany manova amin'izay itiavako azy, ah. Aza mba ovaina moa fa inona ary ty? Na droit d'auteur, longueur, largeur io, ah, zay tiako e. Aza mba ovaina moa fa hafa ihany nge le. Azafady aloha Mba Bekoto a. miangavy. Eny, ah. Misy karatr'olona ity efa miandry ela Eh, be misaotra mihitsy, ah. betsaka. Amin'ny anarany Raobijaona Hans Geraldson. Raobijaona Hans Geraldson no anarany. Alao aty ry Raobijaona Hans Geraldson ny kara-panondronao a, fa hita ny safidy Henintsoa amin'ity laharam-pindain'ny safidy Henintsoa ity, 034 63 700 13. 034 63 713. Zay a, aza adinoina Hans Geraldson kara-panondro nge ty. Ia, ampahatsiahivina aloha an'izay tsy maharaka tsara aloha, aiza tsara aloha ny manaraka an'ilay direct fa nareo miteny hoe direct direct io, miditra ao amin'ny pejy Facebook-n'ny RDJ 96.6 FM. Hay ve efa hatramin'ny voalohany teo izy misy saraka zao? Hay, efa hatramin'ny voalohany teo. Vatana le Antsoy fandaharana. Bekoto teo hiverina tsy nitodika taminy. Bekoto a! Tsy nitodika taminy. Aza adino ihany koa fa ny Softia no manohana ny fandaharana Zay dia mihitsy. Best Planet ary ny Orange Madagascar. Ee, dia raha mijery Google nareo dia na eo amin'ny YouTube dia RDJ FM 96.6. Ah, zany hoe Ahoana Bekoto? Mety mba mahazo Softia. Inona mampiomehy an'le meka io? Bekoto rangaha anankiray ihany fa aza maka roa eo a. Ah, ah, tena matiantoka kosa rangaha le tsy mitodika tato. Hitodika ato fotsiny aho zao dia tsy miteny mihitsy indray, mbo jerenareo fotsiny. Ohatra mitondra roplanina ity za e. Any kosa e. Any. Ah, ho anareo zay mba Le tena tamin'ny première guerre mondiale indray. Ah, na premier, deux. Aviator. Ah, eh. Première guerre mondiale raha mahavita miteny anarana roplanina anankiray niady tamin'ny première guerre mondiale i Mirante Godard dia omeko zavatra. Alefa Alefa tsy tia mamaky ireny boky, tsy tia mamaky reportage momba ny, nefa nareo hiditra ACC rehefa kelikely. Tokony mba fantatrareo Nareo nareo. zao no miditra. Tsy Tonga dia mihidy, ah. mamorona Godard hoe chasseur bombardier hoe dia vita hoe. Ny fandaharantsika dia misy sary ka dia ho anareo izay mijery sary iny. Hein? Oay, alefako i Riana. Alefako i Ke. Rakoto le numéro. Hein? Alefaso ny numéro. Any ny resaka malaza koa zao amin'izao, indrindra fa any ivelany, ty resaka hoe Super League ty. Zay miteraka Za raha vao saina miresaka an'io mandrapaha amin'ny 9 za eo ihany. Ah, ka ohatry mba lalaina kely ny saina ilay izy omaly hoe tena betsaka ny critique ataon'ny olona azy na ny eto ivelany na ny any ivelany na ny eto an-toerana. Eh, averina kely ho an'ny olona mpankafy baolina zany aho ry bandy akama moa zany zay mety hiditra rehefa avy eo a. Toy izao ny fandehan'io zavatra io. Ny ankehitriny a dia misy ny hoe Ligue des champions, izany hoe ny tompondakan'ilay firenena ao Eropa no mitambatra zany dia manao aller retour après tirage dia io Ligue des champions izay misy entre Paris Saint Germain sy Manchester City io. Dia misy ny atao hoe Ligue Europa izay UEFA, ny coupe UEFA ny anarany tany aloha. Io ny faharoa indray io, izany hoe nisy roa karazana no nataon'ny UEFA sy ny FIFA amin'ny any Eoropa. Nandeha io fotoana io dia nony tao anatin'ny andro vitsivitsy izay ny karazana coup d'état na fanonganam-panjakana ataon'ireo club matanjaka be any Eoropa izay nikononkonona niaraka ry zareo miisa 12. Dia hanao karazana super league ry zareo, izany hoe ry zareo hono hanangana karazana championnat ana club anankiray matanjaka dia matanjaka ka dia ho ataony izany io. Io dia tsy ankerahera fa tonga dia niala tao amin'ny fitantanana ny FIFA ry zareo, dia tonga dia nivorivory ry zareo, dia nanao filazana ry zareo, dia hoy izahay hoe miakara rivotra anaovanay anareo fa izahay dia tsy miombon-kevitra mihitsy satria nahoana, ny fahazoako azy aloha dia tonga dia karazana fanonganana ny zavatra efa mitsangana ray. Misy mahatsara azy ilay izy fa kely. Ny maharatsy an'ilay izy zany dia mankaiza zany ny club majinika, dia mankaiza zany ny joueur zany lasa voarirodrirotra, ahoana zany ny eritreritry ny entraîneur, dia io zany zao ny iza no mitantana ara-bola an'io, ny mitantana ara-organisation technique sy ny sisa an'io, mercenaire zany ny arbitre sy ny officiel hiasa any amin'io, inona zany ny anaran'ny gilet sy ny sisa sy ny ohatran'izany ao anatin'io. Mitenena i président Bolsonaro. Ilay izy moa teo amin'ny 12 teo le grand club izay anisan'ny tena hoe l'ancien ity resaka super league ity. Ohatra hoe compéti- PSG tsy ao anatiny a. Hein, ohatra hoe compétition Sao dia privée hoe zany frantsay indray dia tsy hamiditra. le tian-dry zareo Tsy miankina hahatongavana amin'ny amin'ilay izy. fédération. Hein, compétition privée izay noho le zava-misy amin'ity resaka corona ity koa Ay. mety misy anatiny an'izany koa amin'ilay tsy fisian'ny hoe mpijery tsy afaka manatrika sy ny sisa sy ny sisa. Zalahy koa tsy maintsy mitady vola ao anatin'ilay izy. Ary moa no tena ohatran'ny hoe kihana nataon'ny olona maro ahoana ry zareo ny ireo. Le izy zany zao tsika zao mpijery baolina, mpankafy baolina, dia io zany no tahaka ny hoe eto Madagasikara zany a, dia lasa ny Cnaps, ny Adema, ny Fosa, ny Cosfa. Elgeco sy ny Cosfa. Cosfa andeha hanangana championnat anankiray izay mahaleo tena tsy eo ambany fiahian'ny federasiona. Dia io championnat io dia championnat tena tonga dia mahazo un milliard io. Ahoana aloha le Dia rehefa avy eo fahazoany vola amin'izany e? Dia rehefa avy eo Ahoana ny fahazoany vola ny fahazahoana vola amin'io zany aloha dia fantatritsika ihany koa ao anatin'ny fampitana mivantana amin'ny televiziona sy ny radio ary ny kisarisary samihafa ary ny dokambarotra. Ny dokambarotra mandeha amin'ny télé amin'izao tsy miova mihitsy ny vidiny a. Na dia tsisy mpijery ary eny amin'ny terrain, le sisiny ireny. Dia noho izany a, rehefa mandeha zany le match dia hifanaraka amin'ny télé matanjaka koa ry zareo. Eo zany efa vitan'ny ray mihodidina io satria bandy financier ange le bandy le mitantana an'le club le hoe présidence ohatr'izany reto e. Dia rehefa mandeha zany io championnat io dia tahaka an'le teneniko teo zany hoe ataony mahaleo tena ny anazy zany dia tonga dia ataony zany dia privé, très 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 privé. Io zany dia efa daka fitombenana ho an'ny FIFA io a, sy ny UEFA. FIFA sy ny UEFA. Alika Dia aloha tonga dia hoe andrasantsika fandeha satria izao. zara-mikononkono zalahy be tao ilay izy dia Be dia be forcément ny tsy momba an'ilay izy dia somary miahiahy sy matahotra ilay rony tsy dia be mpiteny loatra. Izy moa izany président ny Barça sa président Real ty le tena le avoakako sary izao ty rehefa izao. Raha za izy dia miakatra mankaty izy raha ohatra ka. Miakatra Aiza ve dia isaky ny Miakara sabo- rivotra ry président Barça. Tena zany dia isaky ny sabotsy lahady ihany indray ve zay vao tsy afaka ohatray. Ahoana moa? Ataon'ny latsinainy moa match ka. Latsinainy le match. Talata sy alakamisy. Latsinainy talata hono le match. Fa tsy sabotsy lahady. Nendry zareo ka. Ay nendry zareo any. Fampitantana, mpankafy ny baolina sy ny vola. Eh dia izay dia tohizotohizo ny an'lahy. Ay, ah, zay fotsiny no mba hoe anisan'ny vaovao mba nanaitra kely ny saina omaly raha nijery fa- Mahatsiravina an! Ah, mahatsiravina be ilay izy fa afaka miresaka zavatra hafa aloha sao dia tsy miteny ry lahy sasany Fa ihany na tsy ao an, i ny club tsy ao zao an, i Osasuna. Dia tsy ao koa zao Ludogorets. Dia tsy ao koa zao i iza koa no tsy ao? Ilay izy ohatran'ny hoe zatra nikonokono ny zalahy tany ambadimbadika tany dia mpampiantsopiantso namana teo, ndao ry zalahy fa misy Tsy ao koa ohatr'izao, Palerme. misy projet ohatr'izao. Zareo tonga dia niteriteraka vetivety. Tsy ao koa Ajax d'Amsterdam. Ohatra tonga dia hoe tera-poana, tera zavatra teraka vetivetika teo ilay izy. Ah, efa nikononina ela ihany ilay ity. Nikononina ela ihany ve? Ah, ny anahy zany ny zavatra mahaliana anahy dia ny fomba ahoana ny ho tohiny androany sy rahampitso momba an'io. Satria tena vely kanota be le izy io a. Hoe haharitra Izy io ve mantsy sa efa ahoana? ela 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 ihany e. Tahaka ny hoe ohatra zany zao hoe ohatra anankiray teneniko a. Hoe ohatran-dry Arsène Wenger zany zao le mi-propose hoe asiana karazana zavatra elektronika numerika inona infrarouge mihitsy nen'ny arbitre de touche. Dia sarotra be ilay izy satria ny VAR zany lasa hijanona 5 minitra nefa rany satria andeha hijery ny Avengers zany rehefa misy hors-jeu. Dia tsy nekena aloha ilay izy io zany. Inona ty? Za lesy Endgame iny ngamba. Za lesy nijery ny Far From Home ny Spider-Man dia ho an'ny mpankafy sy ho an'ny mpiondana aloha zany a, dia efa lasa tsy miombon-kevitra amin'ny effets spéciaux sy ny scénarisation an'ilay Spider-Man. Mafy loatra ilay izy dia lasa te hiverina Tsy dia ohatran'ilay taloha intsony. Tobey Maguire! Come back letsy e! Io Zay tsy ny vola hitako be aloha. indray vao afaka Satria mety hiverina eo. mieritreritra angamba zareo hoe manjary tsy mivoatra ilay izy raha tsy atao zareo mafimafy Ho an'izay kokoa. nahita ny Terminator le farany a, sy Last Blood moa? Ah, ah, ny Last Blood Last an'i Blood i Rambo iny. Rambo. Ah. Rambo. Rambo. Rambo kaka. Tsy mitodika ato indray aho. Ny tarika Raimbilanja dia le Let's on. inona ny Let's put on. inona ny Rocky ah, dray, inona ny- inona le Rocky Balboa. Ah, ary Rambo Balbi. Le Terminator e, le Terminator farany iny. Aleo tsy vatsy ny ekera. Inona? Rambo e. Ah, Terminator i Arnold ka. Ny Terminator farany nisy an'le ramatoa le efa antitrantitra izy niaraka an'le basy iny sy le bandy le ohatran'ny nisy diso iny tournage. Za moa dia Inona ny iny? Be loatra ny effets spéciaux. Le ambony tatezana ela be ambony tatezana eo ambony tatezana. De aleoko mahita ny Rocky a. I Rambo le farany zao Last Blood le nankany Mexique naka an'le zanaky ny anabaviny iny a. Mahafinaritra kokoa iny. Lainga. Ny resaka Tsotra be any nefa farany ilay aloha izy a. somary mahakamo a, fa tsara. Fa ho an'izay Tsotra fa mijery a, milay. ho anareo miombon-kevitra amiko zany a, tsy tiako le Spider-Man le Far From Home. De miandry an'i James From Bond be indray zany manko zao, miandry an'i James Bond le vaovao io indray zao hoe mourir peut attendre. De nandeha ny corona, de afa maty kena maso be ry leroa ny mahazo miandry ny fahafatesana. De novaina le izy afaka herintaona. Mety hiova hatramin'ny titre an'io hoe Corona peut attendre. Fa mbola tsy mivoaka le izy nefa efa tokony nivoaka tamin'ny mars 2020. Sady Daniel Craig teo ohatran'ny kakana. Ohatran'ny efa mihantitra ny Efa fijeriko nahita azy. kakana mivoaka masoandro ve? Ohatran'ny James efa Bond miha-lehibe indray vaovao. hitako fahitako anazy. Larissa ve mahafantatra an'i Daniel Craig? James Eh, Bond vaovao e. Ah, tsy vaovao fa io ary ny farany ataoniko. Fanontaniana amena Fa le Rainibozy dia mahazo voron-tsinozan'ny taosy izy raha mahavaly. Ah, ah, ah. Lazao inona ny zavatra mahafahafa ny James Bond manaraka ao aorianan'ity Mourir peut attendre ity. Vaksiny. Ah, ah, tsy, tsy, ah. Lazaiko aloha izy a. Ah, lazao ary. Tsy mi-spoil aho izy le mpiteny cinéma. Lasa vehivavy ny James Bond amin'ilay film manaraka. James Bond girl. Lasa James Bond, lasa vehivavy mihitsy. Ah. Ilay au service de sa majesté ny antony. Maty Rafilipo. Ah, Hein? maty iny. De i reine d'Angleterre efa kamo be zaho izy, tsy tiako le tongavan'i Daniel Craig miala eo nefa za fa tsy manambady. Ah. De tapa-kevitra zareo fa atao vehivavy. Saika i rehefa avy eo tohizako. Liana koa aloha raha ny tsy haiko hoe rahoviana ihany vao tena mivoaka ihany koa izy ity Maly, maly iny. Le Casa de Papel le Amin'ny volana août. Hay volana août indray? Andininy. Efa anty hoe amin'ity volana avril ity. Ah, ka noho ny Nareo zany. fisian'ilay valanaretina dia mbola ao mbola eo am-panatontosana izany Ah, ry satria zareo. tournage zany mety hoe nisy Volana fihemorana sy ny sisa. juillet ny eritreretina Miodana vita Casa de ny Papel nga nareo? fanatontosana. Za ko nijery dia ny Io un ihany no papel tiako dia zénith. nony efa nivadika deux izy dia efa nahakamo anah ry Tokyo sy ry ihany. Le misy lafiny tena nampiaiky volana anah mihitsy le fomba nanaovana ny scénario an'le famakiana le banque centrale. Fa nony efa Mafy te niverina, hamaky efa banque. nitohy le izy, rehefa nitohy le izy a, Lasa. Lasa. Ino zao? dia mankaleo anah le scénario aloha fa mijery aho, mijery aho. Dia ho anareo izay mpankafy an'le mitohy ireny aloha dia mba miteny anareo aho mijereva ny i any tenenina nareo fa za mbola mieritreritra. Green Leaf, Green Leaf ho an'le mpanaraka tantara mitohy. Green Leaf dia tantaran'ny fiangonana any Amerika izay tantanin'ny mainty hoditra. Dia mijereva fa tena tsara. Eny izay no jereko farany. When all the saints. Anosy ianareo. Ny namantsika mpihaino any Jordanie, Selin Selin Joe zany a, Nama tonga dia indray mibozy miteny hoe any dia hoe aigny. Any. Itaosy manao izany? Any a Jordanie ka. Selin Selin Joe ny anarany. Inona, ah, nanao ahoana ny Dia manao probleman'i fijoroana vavolombelona Jordanie? izy momba ny vaksiny. Hein? Ny ahoana hono le momba le bandy iny le Eh, lazaina manao mifona iny? vaksiny ny olona e. Lazaina mifona le Dia ny bandy. anaran'ilay vaksiny UHNUCR ah, tsy dia vakiko be loatra ilay izy fa tsisy fanafohezan-teny angambany izy io fa tsy tena ilay anarany an, fa tsy dia sokitina loatra ilay izy matoa Ary tsika izy ahoana e? izao. Aleo Ka valiana izay aoriana ny indrindra manko dokam-barotra rehefa avy eo. hoe no nanao an'ilay vaksiny izy an, izay mbola hisy tohiny faharoa afaka iray volana, fa omaly izy no nanao, dia tena en forme, misy Selin Selin Joe. Kibana amin'ny Softidou azafady. Merci a. Hay Softidou, ahoana izany ny fandehan'itony izao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao izany? Aleo rangah mba hindramiko kely aloha izany papier toilette Softidou anao izany. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softidou. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Daka be avy any amin'ny surface de réparation. Maty! Maty ny baolina ry havana! Mafy ny tontolo iny. Nianjery Cyril. Tafatsangana ve? Tena KO Cyril! Lasa ny Dragon ny amboara! Ouais! Jackpot! Azoko ny jackpot! Hey! Ndao hiala voly sy hiaina tanteraka ny lalao rehetra miaraka aminay! Fanambinay ato amin'ny Bet Planet ny hampifaly anao n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Aza miandry intsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet.mg. Bet Planet! Dentifrice Formula miaro ny nifinao. Misy calcium izay manamafy ny nify. Ao koa ny fluoride miaro ny nify mba tsy ho loaka. Ary vita natoraly ny Formula izay misy menthe. Manala ny fofona ratsy sy manadio ny tenda. Tsikitsiky lalandava miaraka amin'ny dentifrice Formula. Formula Protexi. Nify salama sy madio. Mpamorona ianao, mpandraharaha, mpanao asa tanana, mpikaroka. Isika rehetra dia mpitondra famoronana, hevitra, fahaiza-manao sy haitao vaovao entina hanatsarana ny fiainantsika andavanandro. Ny OMAPI dia manampy anao amin'ny fomba sy ny dingana rehetra hiarovana izany sy hahazoanao ny mari-pananana. Izany irery ihany no ahafahana misitraka sy miaro ny zonao manoloana ny tsy fanajana sy ny fampiasana tsy ara-drariny. Tongava mandrakitra an-tsoratra ny zava-noforoninao aty amin'ny OMAPI Ambanidia na antsoy ny laharana 22 335 02 fa manampy sy miaraka aminao ny OMAPI. Ndao arovana ny famoronana mba hanosehana ny fifaninanana an-kalalahana. OMAPI. Kafe Zoto mampihiratra rainy, manome tosikaina. Kafe Zoto mampazoto ireo malaina. Humm, manitra ery izany kafe izany. Raha ny fofony aloha tena humm, ny tsirony zany ka tena kafe. Kafe tena mahery. Kafe Zoto efa hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny mirary. Kafe Zoto tsy misy mafy tsy laitran'ny Zoto. Ao amin'ny Aigle d'Or, te ho stylé foana! Collection gasy stylé vaovao be noforonin'ilay styliste malagasy Ingrid. Modely azo anaovana amin'ny fotoana rehetra, na maraina, na atoandro, na hariva. Natao ho an'ny rehetra, efa hitanao eny magasin Aigle d'Or mahazatra raha te ho stylé ianao e! Jifao dieny izao ary le collection gasy stylé an'i Ingrid. Araho tsy tapaka ihany koa ny pejy Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar e! Aigle d'Or, gasy et stylé! Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Eh, koa misy tomobile iray maty. Ry rangahy ity tsy manambola. Ny karatra Makigalana dia afaka anjifana solika sy menaka. Ary amin'izao koa, raha sendra olana, dia afaka misitraka ny tolotra vaovao izay fibatana maimaimpoana ireo taksibe manana ny karatra Makigalana. Za nge wa efa niteny an'lah hoe mila an'le karatra Maki iny. Maharitra be tsy resy zany. Antsoy ny 033 51 218 70 na ny mailaka lacartemaki@galana.mg. Efa an-taonany maro izay ny kalitao izay tena tsara. Mbola tsy lefy. Fahaiza-manao. Mbola tsy lefy. Hanitra sy tsiro. Mbola tsy lefy. Mbola tsy lefy. Misy fonosana dimy karazana mba ho fahafaham-po sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifao eny mpivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy, 300 ariary ny 20 grama, 400 ariary ny. 30 grama ary 1200 ariary ny 90 grama. Isan'andro ireo vokatra Tafs dia miaraka aminao. Fotoana izao hijerena Nove Gasy ao amin'ny Bouquet Canal Plus. RTJ amin'ny 8 maraina. Ny olona salama no afaka mitady vola. Koa sakana ary aloha ny corona e! Aza avela hifindra ny corona a! Aza avela hihanaka ihany koa! Tapaho ny lalana! Ry olom-pirenena, sakano ny Covid 19. Fehezo ny rendrarendra hisakanana ny corona. Serie a! Hum! Leo be a! Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Ohatray, misy mijery aza mikitikitika solomaso. Ah. Le solomaso le tsy de mampiheno. Zay nametahako any anaty eo satria misy mijery. Meka hoe misy mijery nge. Aza miandry misy mijery zany fa tonga de amin'izao foana. Ah, le tsy ah, tsy tiany teneniko ka. Fa mba maka 19. Ah, efa nilamina ity ka. Nilamina andraso aloha ry alaina ty. Ah, ato misy miteny aza mikitikitija. Aza mikitikitija solo. Eh. Non, aza tsikelikely ao. Eh, alefaso zalahy. Ah, le fomba fiteny koa ry zareo no tena misy miresaka be ao anatina horonantsary anankiray, indrindra fa horonantsary gasy hoe nilalao rôle-na Bakart hono le olona dia miteny hoe tia sy tena dia lazain'le mpijery hoe mandratra sofina loatra le izy, hoy izy hoe io ve tsy arakaraka le rôle andraisan'ny anaovan'le olona azy kosa mba hitenenany an'izay e. Ao elah avoaka nove gasy tsara, lefa lefa lefa. Za aloha zany misy anankiray aloha zany. Fijeriko aloha zay a. Raha ny tokony ho izy ho anareo izay nijery ny version originale ny Star is Born. Fa fake fake fotsiny ao anatiny. Dia raha adika teny gasy zany iny a, tonga dia eh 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 miala daholo. Fa rehefa miteny frantsay ilay izy a, dia ohatran'ny amboarin-dry zareo ihany. Fa ny tena dikan'ilay izy rehefa miteny anglisy, fa izany hoe izao, raha amin'izay izao dia tsy miombon-kevitra amin'ilay olona manao fanamarihana an'izay mihitsy aho satria aza ohatra aza miteny aza zany hoe ohatra hoe taiza angaha, taiza angaha tonga dia taiza angaha. Ah, tonga dia miety zany miany. Tokony ho hainao zany fa zany aloha. Tena koa zay tsy mahatsahany. Mizoso tena mihemotra dia tonga dia lama be dia dia maninona? Kizing io. Sa hoe hoe ny Bakary zany dia hoe manao na tompoko. Ah, Io tsisy araka- an'izany aty rangahy. Io fa- rôle kosa. Tena mba mankaty azafady. Ory tenisany a, midira tompoko. Tiako namako mahay an'izay tsara. Ah, Aïe, aïe, aïe. Fa misy anankiray zay aloha zany an. Ah, Variana be ato indray Ao ny aho. tananao iny. Nisy nisy ohatran'ny sarimihetsika zay lesy nijereko tao amin'ilay Nove Gasy lesy. Mety fantatr'i elah ty dia mety fantatr'izay mijery satria variana teo aho nijery an'ilay izy. Ilay izy ohatran'ny mijery film ry zareo eo amin'ny salon. Hein? Hitanareo ve iny? Olona efatra izy dia avy eo misy tonga anankiroa. Mandritry ny antsasak'adiny angamba. Mba hazavao amiko aloha sao dia izany tsy mahatakatra kosa inona ilay tiana hiaviana ao anatiny. Azonareo ve izany teneniko izany? Misy olona mipetraka efatra ao amin'ny salon. Dia misy télé mandeha izany aty amin'ny toerana misy ny caméra. Dia maka an-dry zareo. Manao plaiste izy aloha amin'ny voalohany. Dia ohatra mipetraka ilay plaiste dia mijery film. Dia ry zareo efatra ny eo. Eo. Ohatran'ny hoe caméra tsy mihetsika ilay izy. Dia miresaka ry zareo. Izy zao le bandy io zao tokony mananona. De le ray miteny, aza miteny moa ianao rehefa nahita an'le film e. De le ray, ka za ve zany tsy, zay le film. Mijery film zany izy eo am-panaovana film. Le ry zareo mijery film le film. Ao anaty film. De za zany tsy miteny hoe tiako na tsy tiako sy ny sisa, tsy hiteny intsony akory aho. Dona amin'ny rindrina ny lohako. Fa tiako mba hazavaina fotsiny hoe qu'est-ce que c'est que le veut dire le vouloir là. Tu comprendras plus tard. Ay, eny. Za kely ity ho anareo izay mijery Louis de Funès, tadidinareo tsara ho an'izay mahafantatra an'izany, misy film atao hoe Oscar e. Louis de Funès e. Ee, tadidiko. Zany tsy mihetsika ao anatin'ilay trano Mhm. fa milay. Milay ka. Samy hafa tompoko. Le valizy mifamadibadika eo. Ah, samy hafa tompoko. Ary misy ihany koa zany ny atao hoe Le Dîner des Cons. Izay théâtre ilay izy dia navadika film dia ao anaty trano anankiray ihany. Samy hafa tompoko. Ho anareo izay nijery ny atao hoe Le Prénom. Satria raha amin'io kosa aloha zany ny frantsay ankoatra ny PSG a, dia mahay manao an'io film eo am-pinanan-kanina io ny frantsay. Ah, io tena kapoaka ry zareo io ka. Ny angle ny caméra hainareo ao amin'ny Nova Jaws zany. Raise. Ianao koa ry loha ohatra manana eto ao amin'ny hainareo zany caméra zany 380 degré, 60 e, subjectif e, travelling e, cut e, continue, stop and go e, izao e, fond vert e, tsoraka plonge. Fa hain-dry zareo io ho an'izay mijery an'ilay atao hoe le jeu. Le jeu dia izy mianakavy nanao fotoana couple couple dia rehefa avy eo dia naneno ny téléphone ilay anankiray dia hoe aza mankany intsony rangahy ianao rehefa misy miantso a. Dia ndao ara zao ilay kilalao atao couple efatra izy teo dia bany pelaka iray. Apetraka eo ambony latabatra mandritra ilay sakafo ny téléphone ny rehetra rehetra. Téléphone sivy zany. Dia izay maneno a tsy miala. Fa tonga dia miresaka dia atao mafy. Main libre. Tsara zay film zay, le jeu angamba zay titre. Efa nahita an'izay koa nga? Mbola tsy nahita. Ay de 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 Le prénom efa hitako. Rehefa hitan'lah le hoe rehefa hitanareo ay le lah le bogosy le ay le hoe le hoe météorite tofotra ho hohanin'ny trou noir de rehefa laniny de zay. Aoka sao ka. Tsy azoko sary an-tsaina indray izay. Fa za raha goty mety hoe frantsay a. Raha resaka action loatra ny genre enao ihany no tena mandresy lahatra anahy dia Ah, ny frantsay no olona raha nandrindra ohatra hoe police hoe gendarme tena tsy tava. Misy anankiray zay zao tena misy aloha zao le le Léo Mattei. Mahafinaritra fotsiny le izy de mba jerevako zany. De misy an'le anankiray le EPI sa inona le anankiray. Policier ndry zareo a. Mampime, ny tena mampime an'ilay izy rehefa mahita policier frantsay nareo dia aza mijery an'ilay rôle principal aty aloha fa jerijereo anie ilay polisy le sasany e. Fa tsy mety, tsy de tonga de mijery nareo avy eo anie. Za zao zao nahita film italiana misy an'ilay hoe Le Traître. Ho an'izay nahita an'izay. Tsara rangahy zany. Le tsara moa zany goa quoi. Le traitre io zany de le misy bandy anankiray namosaka zany izy de lasa voasambotra daholo ny mafia e. De tantara tena izy izy io de nataondry le rony film. Mahafinaritra. Tao anatina taona maro nanomboka 73 nandrapa 2000 le film. De eo le misy polisy, misy gendarme, misy mpifamono, misy mpivady. Haingy le rony le izy ka. Ny italiana aloha no tena hitako hoe mahay an'io raha izay lafiny izay. De rehefa avy eo ny amerikana. Fa ny any amerikana indray ny olana mafy loatra. Mafy be loatra. Fa ny nen'ny amerikana indray ohatran'izao zao zany mijery film western. Western taty aoriandriana de teo vao tena hitako hoe ohatran'ireny no tena village na tanànan'ny western. Ny fahazahoako ny amerikana indray koa ohatra manaraka an'ilay fivoaran'ilay teknolojia be loatra koa izy dia iny tena hoe arahany tena hoe sovalin-dry zalahy koa dia ohatran'ny lasa diso be loatra anie ilay izy. Fa ry Belmondo ireny kosa aloha milay ihany raha action sy ry Jean Reno e. Ka ilay izy ange nisy génération e. Sady tiako izany resaka izany, tsy rariko na izany foana resahana hatramin'ny farany. Hein. Les générations hitanareo, nisy génération ana Louis de Funès nifanandrifindrify tamin'ny Belmondo sy Alain Delon. Dia taty amin'ny resaka policier sy espionnage izany ary ny film manaitaitra dia nisy an-dry Belmondo, dia nisy an-dry Michel Constantin, dia nisy an-dry Alain Delon, dia ny taty amin'ny second rôle nisinisy an-dry Jacques Brel sy ny sisa ireny. Dia ny mampimeme tamin'izany nisy an-dry Aldo Maccione, nisy an-dry Louis de Funès, nisy an-dry Bourvil somary efa niantotrantitra taty. Pierre Richard. Vao omaly mihitsy aho nieritreritra an'io hoe vao tapitra ireny génération ireny dia nitsofoka izao izany ny Génération an'le mampime izay somary milokoloko arabo kokoa no tena betsaka ary ny mankaleo be anah amin'izao a, ny film frantsay vaovao mivoaka dia araborabo daholo, berbère daholo ny titre. Dia ry lerony daholo ny ao dia tsy maintsy misy an'i Ross Dizem, tsy maintsy misy an'i Ross Dizem manao polisy ao, tsy hoe tsy maintsy e, tsy hoe tsy maintsy fa fa manao safosafo be mantsina zao. Zany no tiako anontaniana an'i Larissa hoe, hoe anontaniako Larissa zany zao hoe, hoe izahay, izahay Pierre Richard nihaino, izahay nihaino ny hiran'i Henri Ratsimbazafy isan'andro, nihaino ny hiran-dry Kintana Telo isan'andro, nihaino an-dry Alain Barrière sy Mike Brandt isan'andro, ary taty aoriandriana kely dia nihaino an-dry Goldman sy Cabrel isan'andro. Rehefa 20 taona aty aoriana, 30 taona aty aoriana izany izay dia manao Tu viendras longtemps marcher dans mes rêves. Fa nareo tony izany izao rehefa afaka 20 taona izany dia ianareo ve hihirahira an'i Hendry Black M ve nareo? Hono aho, hanao seho ve nareo etsy amin'ny plaza? Ah, tena le fanontaniana mipetraka Rera manko, za ve tsika le rira. Inona le base d'écoute nareo amin'izao raha ataontsika hoe toute proportion gardée ny génération? Tsara be zany resaka zany. Hein? Tsara be zany resaka. Le, hein, le, ka sa, sa teny an-dalana nieritreritra an'izay mihitsy hoe le génération manko ohatran'le film le teneniko teo a, nisy ny western tena western an'i John Wayne, dia nisy ny western spaghetti nisy an-dry Anthony Stephen sy ry Terence Hill sy ry Dispenser. SCSB2 moa ireny zany zao. Tamin'ireny a, dia tany Italie no natao ny western an-dry i Terence Hill, fa tany Amerika no natao ny western an-dry John Wayne. Samy mety ireo. Ty mampimeme mahafinaritra, ty tena sérieux satria guerre de sécession sy ny sisa. De nandeha am'zay ary aty aoriana am'zay de mijery film indray nareo zao ankoatra ny série. Malaza be ny série a. Fa ny série zany sarotra ny hiverina hijery hoe Série nareo ve de je t'aime. hijery ny Luz Clarita ve zao nareo a? Hoe akatorana de hijery Luz Clarita 2 andro. Raha ny vehivavy aloha mety mijery an'ireny satria ny vehivavy tia an'ireny a. Izy ity miseho slip amin'ny farany amin'ny générique. Fa Marimar. Marimar. Mbola hiverina hijery Marimar ve a ny génération Marimar? Mbola nahatratra an'izany ve nareo ry Marimar Oadray. Tao anatiny mihitsy ny azy zay. Eo zany le fihaonantsika, ny fihaonantsika Marimarimar eo. Eo, marina. De avy eo nisy Luz Clarita, de avy eo nisy hoe vengeance à deux visages. De ty anontaniako an'izay mahavaly indray ato aloha fa be ny namana. Iza ry zalahy le nisy an'le hoe Sanders? Sanders bogosy tsara ohatran'ny tany Australie tany izy na tany États-Unis tany le film. De le misy an'i Sanders le lehilahy fa le vehivavy tsy tadidiko. Teo zany a le nampalaza be a, mampody takariva ny olona mihitsy ny mandeha manenjika any vengeance à deux visages a. De misy ny Terra Nostra, ny Terra Nostra mbola natolotra sy Lucette. Mbola mody takariva mihitsy. De ianona koa ohatra natolotrareo le iza le Fa ny secret de am'izao mety famille. ho Ada Young zany. Secret de famille. Misy andre le ry le bandy le tara am'le ramatoa efa lehibe be ny Edo tara amin'ny Elena. Ah, de toy izany rehetra. Edo. Edo tara amin'ny Elena, zany hoe le ry zany mbola bandy tanora ohatranay nefa tara amina Tara. madama efa nisinisy taona. Secret de famille titre zay. Eh, ianao sy le sipa io fa tsy tadidio Edo tena zanako Honora zany. Ah, ah, Atolotrareo le izy rehefa weekend de ohatran'ny mampilalao olona eo nareo. Botabota kely le sipa. Any, alefaso, alefasina le anarana ho azy mahatadidy. Angamba raha tsy diso ana 2003 tsy haiko. De misy jeu le izy. Misy jeu. De ny Terra Nostra koa ty ary nanao kely le izy zay. Secret de famille tena tadidy kokoa aty Marina Terra zany. Nostra. Terra Nostra de secret de famille. Ho anareo zany zao ohatra hoe tena resaka kolontsaina tsy lanin'ny fotoana mihitsy ohatra. De nareo reo ve zany zao ohatra efa nahita nareo telo menadana nahita ny autant n'emporte le vent hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Mbola. Ny antony manko de Costner. resaka culture manko le izy. Kevin Costner. Culture manko le izy. Mitenena anarana hoe Rembozy. Kevin Costner. Tsy mahazo vola ianao amin'izany. Fa ahoana? Autant Costner n'emporte le vent ve? angamba. Hein? Clark Gable sy Viviane Lay. Fa Ah, izy fa io kely Kevin aloha. Costner, Danse avec les loups mbola nijerena eto amin'ny cinéma Ritz. Ay, le mopera tamin'izay. Iny Ah, hitako iny. ah. De Hitako de koa reny. ny sarimihetsika manko misy fifampitaizana ao Tena anatiny. mahatadidy Amin'izao nareo fotoana izao zay misy de film tsy tournena de efa tadidy. mandeha izy a, fa mandeha izy na any amin'ny Netflix na amin'ny télé a, efa misy cache-bouche, efa misy corona, efa misy dokotera, efa misy de misy série zao, le série fahasalamana ao. Za miteny ny vadiko ohatrany, za ranga tsy mijery an'io fa ohatrany hoe misy lafiny hoe mety tokony ho jerena, fa misy lafiny tena tsy zaka amin'ny foko le izy. Tsy zaka aloha le izy e. Eny e, raha anahy zay. Nefa raha ny tokony izy misy mieritreritra, ah, tokony atrehina ihany le zavatra satria efa tena karazana O A I H moa hôpital sa iza koa le misy any le bandy mitondra béquille ery. Docteur House. Docteur House. De aty aoriana indray misy an'i Hippocrate a, de misy an'i le Résident. Tsy mety koa fa efa lasa moderne loatra indray koa le izy a. Tena sasatra be mihitsy satria le filipile ao anatin'le Avengers vaovao ity tena. De avy eo ataon'le rony référence zany Iron Man ao anatin'le Spider-Man. De avy eo le rindrina misy sarin'ny Robert Downey le rindrina ao anatin'le film. Be forongo pile loatra le izy kosa aloha e. Be loatra indray le izy. De avy eo a misy miezaka ny mpanao film aty aoriana de misy ny manao amin'ny moyen technique fa ny tantara tsisy dikany. Ohatrany rehefa ohatra mijery Nove Gasy tsika e. Marihana fa ao anatin'ny Nove Gasy zany a de teny gasy izy aloha de mazoto mijery ny olona. Teny gasy. Fa misy raha ohatra ka avahana le izy de tokony mandray satria ny atao hoe critique de cinéma, asa iza no critique de cinéma an'ny Nove Gasy? Ka hoe vakiana isaky misy zavatra mivoaka ka henoina sy jerena de asiana le kintana, hitanao le kintana 1, kintana 2, kintana 3, kintana 4 ireny. De afaka hoe atao an'ireny le izy. Raha ohatra manko zao zao tsika zao mijery a, mampirisika antsika zay mijery sy maharaka moa e, mijereva an'le atao hoe le labyrinthe androany alina amin'ny aorianan'ny vaovao. Faharoa izy androany, telo le izy, ny ray efa tamin'ny heriny le nandeha taloha, de ny deux mandeha zao, de ny trois mandeha manaraka, le labyrinthe. De rehefa avy mijery an'le izy a, afaka mba mifampiresaka tsika ato, afaka sokafana ny atao hoe page critique ao anatin'ny resaka Facebook, de samy mba miresaka ao ny mpinamana hoe nahita le labyrinthe izahay a, ahoana ny hevitritsika ao anatin'le izy. Fa le izy koa Ny raha ohatra tantara, ny acteur de ny philosophie anatin'le izy. Fa le izy koa amin'le critique ataon'ny olona zao, ohatra ny antsika zao le film gasy hoe misy hoe izy acteur sasany na actrice. Ohatran'le rôle ve dia tsy maintsy iny foana? Izy zao no ohatran'ny lasa be Le mpiteny rôle indray moa amin'izao. fitenin'ny gasy azy hoe le olona le mpilalao anjara- fototra. ay, le Ay, ay, ato moa kay, Ao azafady. le izy. Ah, ny tarika Ianona ve zany Rambilanja. dia tsy maintsy manao hoe mpanan-karena foana rehefa milalao? Ianona ve zany dia tsy maintsy hoe manao manao mahantra foana rehefa Misy milalao na vehivavy anankiray vendravendrana amin'ny foana? film malagasy zay ratsy loha foana. Dia tsy mba miova Ka tsy mihitsy mahay be tsy le mahay izy. hono izy ka. Ay, tsy hay Ndray le mandeha izy izy mba nasaina nanao mamy tantely ty foko ty indrindra. Tena tikany aho. Ohatrany hoe Ay, forcena zany. Marikoriko foana izy ao Tikany anatin'ny aho. fitiavana ary. Forcena izy ray fotsy. Tikany aho. Ao anatin'ny Tompo, fiainana. vonjeo zahay. Eny e, ny anahy moa zany raha vao ohatra ka le image dia le izay foana le vehivavy ambadika le tambomana hoe vonjeo e. Dia zay mba anaovan'ny olona fanakiana angaha tsy mba afaka miova Vonjeo e. kely le izy. Efa pitombenana ny aina amin'io a. Efa misy manenjika jiolahimboto be izy a. Ka doublage izy io. Doublage. Efa maika hody io sipa io fa ny sipa miandry eo ivelany. Eo le vonjeo ataonao farany. Vonjeo e. Ara-karena hono izy. Eny, ah, fa zany tokony raisina ato zao a, ny Tokony raisina mihitsy zany. le namana Anjato a. Za zao nijery ny rendez-vous chez les Malawa. Eo eo ihany zany ny hevitro nefa ny acteur ao anatin'le izy rangahy tena mazana. Mazana be daholo ny acteur ka reo reo indrindra le génération aty aoriana ry Jato a. Le ao amin'ity rendez-vous chez les Malawa ty ary Christian Clavier no mitarika an'le izy indrindra. Ah, Sahirakirana le eo ihany amin'ny loko mijery sy an'ireo le mampime satria ny frantsay moa mora jerena. Fa rehefa tena mijery ny zavatra mampime aty aoriana tsika zany ao anatina film sy ny sisa, mavesatra loatra ny humour amerikana. Tsy de mahay manao humour ny italiana. De ny frantsay sy ny anglisy no mifaninana, fa ny teny anglisy moa zany ohatran-dry Mister Bean no hoe ohatra zany zao, de ohatran'ny iza koa ny anglisy hoe mampime. Sarotra be amintsika tsinona ny mahita an'le version frantsay le mety tsara, satria efa tsy Charlot intsony. Camilla hono ny anaran'ilay Eo amin'izay lafiny zay zany vehivavy de tanora génération niaraka an'ny tamin'ny Black Tory. Blamber, ry reto araborabo reto a. Reto Rakoto anareo le- e. Camilla hono ny anaran'ilay vehivavy tanora niaraka tamin'ny Edoa tamin'le secret de famille. Camilla. Zay le izy. Ah. Fa tamin'ny voalohany izy zao aloha niaraka tamin'i Elena le Zany le tsara mamany. vao maheno hoe Edo de Tokony nikera. tsy tody any amin'ilay olona mihitsy. Ary iza le Sanders? Le Sanders Ah, zany a anontaniantsika de indray. Ah, ein, sa vengeance de visage ny Sanders? Eh, angambany e. De ny saika anontaniako anareo le iza le vehivavy nanolotra an'ilay izy niaraka tamiko iny. Any e? Amin'izay mahatadidy indray a. De manolotra an'ilay izy zay isaky ny talata angamba na isaky ny de misy jeu le izy. De Terra Nostra Tamin'izany. indray de secret de famille anankiray. De any izy any. Ee. De mahafinaritra ny fiarahanay tamin'izany. Fiarahanay manolotra an'le film. Anosy, anosy anareo. Ny zavatra marihiko aloha Tany Goty de dingadingana. saikisaiki mpilalao herisetra ny horonantsary Sublime ankehitriny. mensonge ry tia. Fa ny taty alohalohan'izay indray tamin'ny andron'i Jean Paul Belmondo, ry Alain Delon, ry Sublime mpilalao fiontanam-po, émotion, fiontanam-po mahery Ireny ohatry ny vaika. adiady kokoa ny an'ireny. Misy ihany le Eh, de gotrana be ahoana le le hanina be fa ny ankehitriny ny tena mibahana dia ny herisetra. Herisetra kizana. Action. Ny herisetra miaraka amin'ilay fitaovana satria ilay James Herisetra Bond ilay nivoaka ara-panohina. tamin'ny mars 2020 tsy nivoaka zao a. Novaina ny scène sasany satria misy karazana application moderne anaty téléphone hono ampiasain'i James Bond mandritra an'ilay film. Efa lozan'ny toetr'andro be ilay izy zao. Dia hoy ilay sponsorn'ilay film hoe soloy io scène io a fa io application io zao a efa nilozan'ny tanora. Noho izany hoe imemezan'olona zany James Bond amin'ilay izy raha ohatra ka hivoaka zao. Misy zany ny hetahetan'ny taranaka. Hetahetan'ny taranaka Oviana maneho fetin'ny taranaka no? Ah, isam-piangonana Ny anay mbola amin'ny novembre. Ny anay tsy nasiana Efa mihitsy. foana ny coronavirus, ny covid 19. Ka le izy zany mila mikendry, zay zany ny baikon'ny famokarana horonantsary e. Mikendry ny hetahetan'ny mpanjifa. Mpijery. Tsy azo lavina zany. Amin'ny ampahany betsaka. Fa iza tsy le hoe bandy izy beau gosse eo amin'ny 50-50 amin'ny Terra Nostra iny dia le tara amin-dreo le vehivavy iny. Eh, manaraka. Zay kosa aloha tsy tadidiko. Ny anarany io. Kely sisa dia tadidiko le izy. Ya, Ah, zay mahavoaka an'ilay izy ato tonga dia mamahazo DVD anankiray. Ohatra misy hoe Mateo Mateo zay izy fa tsy tadidiko. Ah, Motali, ty Eh. lavalava volo izy, izy ohatran'ilay Mateo, mpanao Meteo. politika aty amintsika le tafiditra ny governemanta foana ireny. Ohatran'ireny ny endriny. Tsy tadidiko. I Danilo, ny ankoatra Mitsoka izay. mozika ny Ahoana, ahoana, gouvernement. inona ny anaran'ny sonjo amin'ny teny frantsay? Aingana, aingana. eo. Songe. Sublime mensonge. Nofinao. Sublime mensonge hono le izy hoe. Ah, hein. Ah, fa mba mahafinaritra kely ihany koa zany le création le zavatra ataontsika izany a. Hein? Misy an'iny koa ny hoe losa Satria raha tena andeha lavitra ohatran'ny Rainibozy namana anontaniako mihitsy hoe Rainibozy ve mahatadidy ny série Bibi? Série Bibi? Mbola noir et blanc ny télé. Rainibozy ve nahatadidy ny L'homme qui rit? Rainibozy ve nahatadidy ny les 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 rois maudits? Mbola tadidiko daholo zany fa ny antsipiriany Tamin'ny télé noir et blanc. Dia ny tombony tao anatin'ilay izy dia mifanao fotoana mihitsy ny mpianakavy rehefa takariva dia rehefa vita ilay izy dia mba samy miadiady hevitra eo satria le culture ny tombon'ny cinéma tsy frantsay fotsiny kosa ny cinéma nitaizantsika fa be dia be karazany misy isan-karazany. Raha ny film indray aloha na ny horonantsary ny amerikana aza no tena betsaka eh. Fa izy vao dika amin'ny teny frantsay. Catherine indray ny anontaniany ity. Dia Xena. Latsaka Catherine. An fa ny aty aoriana ange araka ilay teneniko teo anareo izay afaka mijery an'ilay labyrinthe nge tena misy karazana film ange mitaraina mihitsy zany ny producteur satria lany vola izy kanefa rehefa avy eo poker be ilay hoe mahazo vola sa tsia. Xena reny kosa aloha milay reny e. Xena. Mahita an'ilay sipa miady reny Ary inona ity le misy olona dia mitranga lelana ny rongo iny. Hainareo zany ka? Ohatran'ny hoe extraterrestre Ah, zareo. Tranga lela le izy dia androngo kay le olona ray. Eo ndray alefa ndray ry ry Jones aloha. Aloha alefaso ndray. Mitranga lela le ao anatiny ao kay androngo ry zareo. Ao zay zay fa tonga. Zay fa Zay tonga zay ve? zay. Ahoana? Ve! Marina ve zany teneniko? Ah, eny e, anosy anareo. No mandeha amin'ny TVM rery no télé mpandefa azy tamin'izany. Ie. Ah. Le tena dikan'le tombony ho an'ny TVM irery ho antsika mianakavy sy ny fianakaviana dia izao, mampody an-trano ny olona ny feuilleton sy ny série. Satria tsy manan-tsafidy fa mila mandeha manenjika ary raha tsy mahatratra eritreretinareo raha tamin'ireny le hoe raha tamin'ireny le hoe iza le ty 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 zay tena nalaza eritreretinareo tamin'ny marimar reny ka tapaka ohatran'izao ny jiro Ah, tena marina tokoa zany a satria eo amin'ny ora marimar mihitsy ny jiro no tapaka amin'izao e ao zay Nokeno. Eny. Zay ny tenenin'ny farany. Eh, teny farany. De le bandy mikotsipy eny an-dalana aty de miteny hoe nokeno. De taty aoriana amizay vao de avy mona. De le sipa mamaly nokeno. Fa marina zany raha vao na ohatran'ny ary zao zay mpijery DBZ de dessin animé reny rehefa tara zay tonga any an-trano de lagy be mihitsy satria hoe tsy nahita an'le épisode indray le Za tena za efa tena lehibe mihitsy tamin'ny Lozy Clarita fa tena teneko anareo fa tena mijery Lozy Clarita ary ny zanako anisan'ny nahatadidy an'ilay fiteny atao hoe paltoqué tao anatin'ilay Lozy Clarita. Hitanareo ilay Lozy Clarita misy an'ilay rangahy mpanatitra azy any am-pianarana iny. Ay, Rehefa tsy Rocky. dia salama iny le Rocky ny anarany. Iza iza anarany? Rocky. Ah, dia iny ilay manao an'ilay paltoqué. Zany fitadidianareo zany raha vao tara mahery. Ka tsy tadidinay ry anaran'ny sonjo amin'ny teny frantsay. Tao anatin'ny fahatanjana tamin'ireny. Fa zao nareo anatin'ny anatin'ny HCC nareo amin'izao. Ah, fa le fitaizana sy ny fomba hijerena zavatra mantsy mila safidy satria be loatra ny zavatra misy amin'izao. Dia raha tsy mahay misafidy tsara ohatra le mijery an'le série ireny zao a. Trandrafozako aloha zany tonga dia vidiana daholo izy rehetra rehetra fa roa andro tsy eketsika hoa. Tonga dia nijery ary ny cinéma malagasy nisy nijery Marary andoha izy rehefa avy eo. Le série V hono tamin'ny MATV fa tsy TVM e. Le iza? Le série V hono tamin'ny MATV fa tsy V? TVM eh. Ein ka ry MATV sy TVM mifaninana tamin'izany kosa aloha zany eo amin'ny fandefasana série. Ary misy ara mizapy makato dia mizapy makaroa. Ah. Fa ny anahy Magnum no nandiso fanantenana anahy taty aorian'ireny. Le glace ve? Magnum le agent, le marin taloha iny le izy ohatran'ny lasa détective Ao privé. dia iza ary ny anaran'i Magnum rain'lahy? Le bandy acteur. Tom Selleck, Selleck, Tom Selleck. Tom Selleck. Ee, dia nefa tamin'ny tanora taloha izany hoe Tom Selleck izany dia ohatran'ny hoe ambany tohatra. Tom Selleck. Tom Selleck zany le. Eh. Fa efa nisy remake iny série iny taty aoriana. Remake Izay maninona? tsy- Maninona? Misy Ah, tsy misy za tsy- fanavaozana hoa. Efa milalao amin'le Magnum le. Efa milalao le Magnum manaraka le le remake. Fa ho an'ny vehivavy rehetra raha vao anontaniana hoe Magnum dia le glace be ny azy. Tsy raraina izay chérie Teraka an'lahy. kely eny izy. Glace lafo. Na chérie à glace be. Ah, raha mahay- raha ma- tena mahay manao imitation lahy dia ataon'lahy ny imitation an'ny vehivavy manaikitra Magnum voalohany. Alefaso e, alefaso e. Le izy ohatran'ny hoe kitso krompt krolompt ohatran'ny hoe zany le izy ohatran'ny hoe krompt krolompt rolompt. Ary rehefa mifanena vehivavy aza mba hoe manaikitra Magnum indray mandeha dia miteny hoe sao dia inona ny anao? Eh, Attention, attention, eny ozy izy. Ary izy tsy manaiky an'ilay hitan'lahy, ilay tazonina amin'ny tanany efatra ireny dia manaiky ireny, raisiny ilay izy. Raisiny mihitsy. Fa tena aza tratran'le vehivavy be vava be reny any. Indray manaikitra le gnome lahy de tao any sisa. Chérie. Ny ankoatran'izay moa zany de mahafinaritra ihany ty lohahevitritsika ity de ny roman. Ny roman de misy an'i Marina Santi, misy an'i Adriana Ramey, de misy an'i Franco Gaspari, misy an'i Franco Dani, de misy an'i Katiouchia. Hein? Namaky roman Marie Blanc zay. Franco Jacques Douglas. Tadidiko tsara. De rehefa avy eo indray nous deux ndry mamanay rehefa vidiny a de misy roman Roman photo photo complet ao nilazana an'le. ampovoany de izahay tsy mahazo mamaky an'ilay izy fa tsy ho an'ny neninay le roman photo complet satria zay 13 taona fa sao de mikôdy vehivavy ihany hono raha mamaky an'le roman satria zay ambany zokinay lahy de miteny fotsiny hoe le roman photo raha vao tratranay tonga de any amin'ny farany jerena satria misy bakely. Misy bakely foana amin'ny farany roman photo complet de misy mitohy tamin'izany de misy mipenakavo mifangalatra de misy ny trois quatre pas eh, mahafinaritra rangahy reny ambiraksa blaika. Tena Ah, milay reny ka. Io le sary nalefan'ny hanina andraso aloha. Misy an'ilay boky cinéma koa i Noely sy ianona manko tary amin'ny RDB le mpanao an'iny. No iza le iza ndray koa e? Iza ndray ry Lou le miaraka amin'ny Noely nanao an'le fandaharana. Raha Noely mihitsy ndray le mahalefy ny farany. Noely sy iza ity? Tsy haiko. Be tezitra be le sipa zao raha vao tsy tadidiko ny anarany. Izy roa no mpiresaresaka an'ireny Mety Noely zavatra ihany no taloha namaly ireny, ohatra hoe hatramin'ny Ombrax sy Black. Ho anareo mpamaky boky cinéma ve fantatrareo fa efa nihaona indray Sony sy Black dia miaraka zao. Ay. Ty mba nanao Softidou azafady. Merci ah. Hay Softidou, ahoana zany ny fandehan'itony zao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy an, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao zany. Aleo rangah mba hindramo kely aloha zany papier toilette Softidou anao zany e. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softidou. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Daka avy any amin'ny surface de réparation. Maty! Maty ny baolina ry havana! Maty ny tontolo iny. Nijery Cyril. Tafatsangana ve? Tena KO Cyril! Lasan-drazao ny amboara! Ouais! Jackpot! Azoko ny jackpot! Hey! Ndao hiala voly sy hiaina tanteraka ny lalao rehetra miaraka aminay. Fanambinay ato amin'ny Bet Planet ny hampifaly anao n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Aza miandry intsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet.mg. Bet Planet! Du Farella, du chocolat, du lait, des noisettes. Mmh, Bifarella, une pâte à tartiner. Bifarella, c'est très bon. Les piles qui vous sauvent la vie, ce sont les piles Ever Ready. Les nouvelles piles puissantes et performantes disponibles en petit, moyen et grand format. Et oui, vos appareils aussi méritent le meilleur. Ever Ready, les piles qui ont 9 vies. Ao amin'ny Aigle d'Or teo stylé foana. Collection gasy stylé vaovao be noforonin'ilay styliste malagasy Ingrid. Modely azo anaovana amin'ny fotoana rehetra, na maraina, na atoandro, na hariva. Natao ho an'ny rehetra, efa hitanao eny magasin Aigle d'Or mahazatra raha teo stylé ianao e. Jifao dieny izao ary les collections gasy stylé an'i Ingrid. Araho tsy tapaka ihany koa ny pejy Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar e. Aigle d'Or. Gasy et stylé. Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Eh, koa misy tomobile ray maty. Ry rangahy ty tsy manamboatra. Mikaratra maky galana dia afaka anjifana solika sy menaka. Ary amin'izao koa, raha sendra olana, dia afaka misitraka ny tolotra vaovao izay fibatana maimaimpoana ireo taksibe manana ny karatra maky galana. Za nge hoa efa niteny an'lah hoe mila an'le karatra maky iny. Maharitra be tsy resy zany. Antsoy ny 033 51 218 70 na ny mailaka lacartemaki@galana.mg. Ye! Aza mba saro-piaro anao madama. Inona ary ty? Fa naninona ty? Voakaikitry moka za tamy alina. Mampiasa Frostbite. Ody moka tsy masempotra. Mosquito Frostbite. Ampiasain'olon-drehetra. Mampiasa Frostbite. Misy parfum karazany enina. Mosquito Frostbite. Tsy mora tapaka no maharitra. Mampiasa Frostbite. Ody moka tena tsara. Mosquito Frostbite. Mampiasa Mosquito France Coil matory am-pilaminana. Efa taonany maro izay ny kalitao izay tena tsara. Mbola tsy lefy. Fahaiza manao. Mbola tsy lefy. Hanitra sy tsiro. Mbola tsy lefy. Mbola tsy lefy. fonosana dimy karazana mba ho fahafaham-po sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifao eny mpivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy, 300 ariary ny 20 grama, 400 ariary ny 30 grama ary 1200 ariary ny 90 grama. Isan'andro ireo vokatra Taf dia miaraka aminao. Ô ry tanora, raha mitsinjo ny ho avy ianao, sakano ny corona. Aoka izay aloha ny karaoke e! Fadio ny tangorona party sy ny revy mety handoza. Olom-pirenena manakana, mifehy ny Covid 19. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Sehatra ho an'ny mpihaino izao. Ny karazana récréation kely ao anatina resaka corona sy ao anatin'ny fepetra moa ilaina ihany. Hoy aho hoe mahafinaritra ihany ireny lohahevitra resahantsika teo ireny satria fitaizana ihany izany rehetra rehetra izany. Ohatray, hay mitodika ato. Fitaizana ihany izany rehetra izany. Dia afaka miditra isika izao omen'i Larissa ny numéro. Indreo hoe no milahatra tahaka ny pub eny amin'ny baolina kitra ny Softidou. Allô? Ah, salama daholo nareo. Salama tompoko. Ie. Ah, tonga soa Godard, ah, ohatran'ny mampiahiahy vao misy olona elaela tsy hita eto amin'ny sehatry ny haino vaky jery a. Fa sady lasa aloha izy izao mety mampiahiahy koa. Ie, moaly ohatran'ny nampalahelo kely ny andro fa nanjombona ny andro fa lavo ny dokotera anankiray isan'ny mpisehatra amin'ny sehatra ny inona moa? Ah, privé. Isan'ny nitsabo ny tena tao anatin'ny sarotra ary lavon'ilay aretina. Somary nanahirankirana kely. Aa, ohatran'ny raisiko kely ilay thème anareo teo. Tsy maninona fa. Ohatran'ny efa niresaka ihany aho hoe problème-ntsika hoa avy any amin'ilay famoronana roman, any amin'ilay tantara izany tsy dia somary sahirankirana e. Ohatran'ny efa misy miezaka izao fa mbola vitsy. Mahatadidy aho namaky ny roman voalohany an'i Stephen King izay nataoko, Cellular, Cellulaire, dia novakiko ny tantaran'ny niforonan'i namoronan'i Lery azy hoe nahita olona izany Lery nitelefona dia tsisy telephone eny an-tanany, miresadresaka eo amin'ny abri bus, tsisy telephone eny an-tanany fa dia miresaka ohatran'ny olona mitelefona, dia izy hoe olona adala inona koa ity? Dia teo Lery no niainga ni-inspire-ka hoe avy amin'ny telephone dia lasa adala ny olona, dia lasa zombie, lasa mifanaikitra sy ny sisa. Dia misy tantara maro be ohatr'izany, ohatran'ny hoe ny anankiray koa izao ilay Divergent, Venica, Veronica Roth no nanoratra azy, efa film milay be iny izy sy ny ohatr'izany. Sipa kely vao mianatra littérature créative, première année, dia tsy mivaky loha an'ilay zavatra ianarana fa manoratsoratra eo dia nahita an'iny dia dia le thème le traité ao anatin'ilay Divergent tena zavatra milay be sy ohatr'izany satria mba oviana tsika vao hahavita. Vao oviana tsika vao hanana inspira. Dia namaky Harry Potter koa dia hoy izy ny olona hoe fi bokin-jaza, film-njaza sy ny sisa fa ny créativité an'iny JK Rowling iny tena mafy. Ianao namaky an'ilay boky izany dia avy eo nahita ilay film. Tena. Ny anah no isaky resako manko ohatra hoe Miarahaba aloha za e, miarahaba za. Ohatra hoe le Seigneur des Anneaux ho an'izay mazoto mamaky an'ireny izany. Agneau le izy fa tsy Jeannot an. Anneau. Allô. Allô, eny tompoko. Io, miarahaba. Arahaba tompoko. Allô, maheno ve azafady? Io, maheno anao tsara izahay. Io, miarahaba anareo rehetra a. Salama. Dia miarahaba ny mpanaraka ny fandaharana ihany koa. Miarahaba tompoko. Io, ah, ny ahy zany mba tiako mba hafatra kely mba tiako ampitaina fotsiny amin'ny fanjakana angamba ny tena marina. Ohatran'ny tamin'ny herintaona tsika nandritra an'ireny le vague voalohany tamin'ny covid ireny ohatran'ny nisy an'le fanadiovana be faobe ireny nataon-dry zareo tao amin'ny pompier angamba miaraka amin'ny commune angamba raha tsy diso aho raha ny fitadidiako. Dia ohatran'ny tiako hatongavana hoe tsy haiko amin'izao ve za ve tsy maharaka hoe efa misy ve sa sa tena ohatran'ny hoe mba tiako hamafisina izany ilay izy. Hoe mba averina indray ireny zavatra ireny hoe rehefa ohatra hoe efa hariva, rehefa le tsy dia misy mi-circule intsony ny olona, na le efa pendant le confinement rehefa le sabotsy sy lahady hozy ny fitondram-panjakana iny an, mba asiana an'le désinfection be ireny indray eny amin'ireny tsena ireny na eny amin'izay toerana itangotangoronan'ny olona ireny na ohatrohatr'izany. Le hevoka foibe izy misy mety ihany. Tsara mihitsy. Tamin'ny fisian'ny pesta moa indrindra indrindra no tena Ie, zay, zay ny anao. Zay indrindra, zay ka, zay mihitsy no tena mba tiako. Mankasitraka. Misaotra indrindra tompoko, mankasitraka, misaotra anareo. Marina kosa aloha izany an. Mampahatsiahy foana moa an'ilay nijery an'izy. Atilio ny anaran'ilay bandy tamin'ilay. Dia miarahaba antsika rehetra rehetra tsy maty fo aman'aina. Dia mbola mahatratra ity maraim-baovao ity. Miderà sy misaora an'Andriamanitra. Ny zavatra omena antsika dia ny Efesianina toko fahenina andininy faharoambinifolo mba vakio re. Hozy teniny hoe. Miarahaba tompoko. Sa tsy miarahaba tompoko izany ataoko? Miarahaba. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Manao ahoana ity a? Esclave Zora. Tiana Zinga io. Tiana Zil wallah. Re. Ohatran'ny feon'i Tiana Zil ity feon'lah. Eny tsy maninona izany aloha fa. Ilainao hoe i Arturo ny anaran'le antitrantitra amin'ny esclave Zora. Raha mampalahelo e. Mampalahelo ve zany e, le mec anie namako e. Lazao zay tian'i la lazaina. Zay mihitsy lesy, mbola misy an'izay fantara zay. Tsisy tsony. Lazao letsy e. Tsisy an'izany ao. Tena tsy tafakatra ry any reto. Maharary be tanako tsy afaka mitondra moto letsy le liky. Inona ihany Ary raha hoentina amin'ny tongotra. Gala tsy mahay mitondra amin'ny tanan'ila. Mahay mitondra ny tanan'ila fa danger le izy le liky. Ohatranà zany zao niakatra tohatra 15 fois 42 ahako a. Dia lohalika ity le gauche Tsy indray no mety ohatran'ny letsy le reraka. izy le liky. Hay ve? Le gauche indray. Eh, die. Elah mahita anay amin'ny télé amin'izao, mahita anay amin'ny Facebook elah. Tsy mijery Facebook aho fa. Ohatran'ny vorondolo ny paoziko, jereo anie. Mihina amin'ny canal ka. Eh, le tena mahasositay be letsy le goa tena. Mihetsika ndray nga le aretina an-dohan'ny lava ohatran'ny mitehiteny foana be dia be le. Ah, tsy ny aretina an-dohako mihetsika fa ny tanako ankavanana misy goty an. Aza manam-be letsy e. Eh, dia tsy afaka. Ka tsy afaka atao Tsy zao. afaka mitondra moto aho zany tena marina. Ny raha Dia mitondra tena fiara. grave be. Mino an'ilay eto ao amin'ny Ambody Radio eto zany, inona raha moa? Fiarakodia indray Dia entina anao raha eto sur plat rehefa avy eo ah. Ah, dia zareo. Atero amin'ny fiarakodia lesy e, fiarakodia nge mety. Rehefa Eh, tena- lesy. Zay lesy dia mahereza daholo lesy anie. Mahereza ho azy, tana malaky e. Raha namana teo amin'ilay fanadiovana fobe a. Fa le resaka tintin hita lesy le asiana barika be dia betsaka amin'ny 120 manerana ny tanàna. Ohatran'ny ho tanteraka e. Barika dia arotsaka ao daholo ireny le ravikininina sy any ireny dia doranao no manentoento manerana ny tanàna. Salut Tintin. Zay lesy Raha bainina. ankalamanjana izy mety hanahirana fa ohatra hoe ohatra zao hoe birao mety le izy raha raha azo atao. Ohatran'ny karazana bouilloire ngôza be anankiroa na telo ohatra zany. Dia asiana an'le huile essentielle ao anatin'ilay izy dia izay miditra mba ny ilaina foana aloha e. Ahoana moa letsy ny hanahirana an'izany ankalamanjana ko zavatra mba Ka le izy ange mba manentoento manjary eny izy sy dia maty aloha mivangongo izay e. tratrany eny. Tonga dia mora aparitaky ny rivotra e. Ngôza loatra ny Eny ka ankalamanjana. aparitany eny fa matiny aloha izay tratrany eny ko. Izay tratrany, izay tratrany. Eny e. Voa zay voa. Eny hoa, tsara le hevitra e. Hevitrareo sy Tintin moa iny eo. Paola Pitti fa tena lahy. Iza? Paola Pitti. Ah. Ny sipan'i Franco Gaspari tamin'le hoe Reviens quand tu me croiras. Ay le ty. Zay le tsy zalahy. Yo, sitrana Fa malaky. marina ve sa tsy marina ary ity vaovao hitako ity sy henoko ity? Oui. Alefa, ah, ah, manontany aho aloha fa raha vao tsy sûr dia tsy avoakako. Zavatra Marina. fantatra Zavatra tsy fantatra eo akory aza ko no ko no Ny savony sy ny gel ve hono izany dia tsisy zavatra afaka aroso an'ireo? Allô? Asolo. Allô, Tsisy zavatra arahaba asolo. tompoko. Salama tompoko. Salama e. Io. Za saika mba hangataka kely fanampim-panazavana amin'ilay resaka sabotsy sy lahady. Ahenao kely le radio. Ahenao kely radio anao. Satria mantsy a, ohatran'ny za mantsy mpivarotra zany dia tsy nahara-baovao moa fa mbola tanora dia tia torimaso be. Dia mba saika hangataka fanazavana kely aho hoe ilay izy ve izany confinement total tonga dia tsy misy mahazo mivarotra ny mpivarotra rehetra sa hoe misy hoe ny mpivarotra izao afaka mivarotra, ny mpivarotra anona tsy afaka mivarotra dia izay izany no saika mba angatahako satria ny olona samy manana ny zavatra teneniny daholo dia ezaka hoe alao miantso ny ao amin'ny rivotra fa ny ao amin'ny rivotra misy ny vaovao ny tena marina. Kay. Izay ny antony etoana. Ny ravitoto dia azo amidy. Ny ny zavatra noteneniny dia ny tsena kely, ny épicerie afaka misokatra. Ny tsena-pokontany. Tsena-pokontany. Aha. Zay. Fa ny tsena be izany tsy misokatra. Misokatra. Izany hoe raha manao quincaillerie ianao izany dia tsy misokatra. Ie, dia saika hiteny kely an'i Gody fotsiny aho hoe fantatr'i Gody ve fa mila adala anie ilay olona efatra mijery télé ao amin'ny salon. Za tsy niteny a. Sao dia mba tsy Dia izay moa dia araka ilay izy hoe raha adala dia efa eritrereto amin'izay izany hoe izay ilay izy. Ka le zavatra teneniko hoe tsy goako le izy sao dia misy manitatra indray any hoe tsy rêve goty asiany tsy goako a. Satria nahoana nijery elaela fa tsy azoko. Mila fanazavana aty amiko fotsiny. Mitovy ihany tsika hoe samy mijery foana na zay aza mba mijery isan'andro hoe inona izany ny zavatra tena tian'ity zavatra ity ho avoaka fa hatreto aloha mbola tsy mahazo mihitsiny. Afaka mandom-baravarana aty izy fa zara angamba no nasianareo amin'ilay. Eny aiza mazotoa daholo tompoko. Marina le izy, marina le izy zalahy, marina le izy fa dia ampanetren-tena tanteraka tsy miondrika ambany dia ambany mihitsy no fahenoana ny fandaozan'i Désiré Razafindrazaka izay namorona an'i Madagasikara amin'izao tany izao. Dia miara-mionona ny fianakaviana itsika mianakavy. Allô? Eny tompoko. Ataovy moramora ilay radio azafady. Ataovy moramora ilay radio dia amin'izay ianao maheno tsara. Allô? Eny tompoko. Allô, miarahaba anareo tompoko. Arahaba tompoko. Ah, miarahaba anareo. Ah, ah, za efa niantso teto ihany tamin'indray mpandeha ery dia za avy any Avaradrano moa. Eny tompoko dia mbola miresaka momba an'ilay bus ny Avaradrano le axe ireo ihany. Io. Ah, dia tena ny polisy eo tampon-tsenan'ny Sabotsy ah, tsy mahita an'izay dimidimy ataon-dry zalahy fa miandry an'ilay saribao orona fotsiny. Dia dia mba hamafisina ilay izy fa dia tena baranahana be ny aminay eny Avaradrano eny an. Ny bara misokatra. Baranahana. Fa feno. Ah. Mahazo. Ah, ny toaka feno zalahy ao anatiny ao dia ao ambadika ao korana be izany. Raha mangingina zany. Vavany tsy misotro indray zany. Mba mety mba mahazo an'i Eric ve azafady? Ah, ah, io samborina mihitsy ah, ito aho zao. Allô? Sa hiresaka Ah. anjorony? Ah, ah, tsy resaka anjorony ka. Lazao Ah, i allô? Ito aho, eh, ito aho. Ah, DJ ihany hoe, DJ tao amin'ny Santos hoe. Ay, ah, aza miala ianao dia omena anao ny numéro-ako dia fampiantso e. Aza mba bipenao fotsiny aho fa ay, meo anah re. Ah, ao amin'ilay technicien-nao dia omeny anao ny numéro-ako. Bip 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 Krista. Ah, eny. Amin'izao fotoana izao dia rehefa amin'ny zoma Super League. mivory ny efa ary dia Super League. ho atao disqualifié ireo ekipa midikiditra ao anatin'ity hevitra ery Beloha ity. Noho izany Manchester City dia Chelsea dia Real tonga dia Barça. dia champion Ligue Allô. des champions PSG. Miarahaba tompoko. Tonga soa ialahy Ihany Baron Rakoto. Zay nen'lah. Sira, nalaina indray io. Marina daholo ilay zavatra rehetra. Miarahaba ny Ramsi Mikea. Miverina amin'ilay resaka Mikea. famoronana teo ah. Ah, Za zany ah, tamin'ny natsiaro tamin'ny mbola kely hoe le resaka faninanananana kely ireny zany isan'ny tena motivé hikaroka ho liana ho curieux satria nataonay nahita mihitsy ny koakoa tamin'izany mba hahaizana manao Radio mamaly Crochet, Radio Crochet fanontaniana. fiantsoana azy. Radio Crochet, oui oui. Dia nisy an'izay radadan'i Zigasy zay tany Tamatave, tsy laniko mihitsy. Fa za no taorianan'i dadan'i Zigasy, angamba 3 taona teo mampihinana an'i dadan'i Zigasy fa tsy resy amin'ny resaka Radio Crochet. Dia inona moa, Noheveriko za hoe mbola nahita baba rehefa ny niteny teto aho hoe question pour un champion sy ny sisa misy fotoana fa Tena niteny izay ianao e. ity fifaninanana ity hoa zany tena isan'ny mahatonga motivation raha eto mbola eto amin'ny tanàna aloha zany. Tsy ohatry ny any States na any Europe hoe dia tonga inspiraka ho azy eo ilay olona dia mazotozoto be dia mahazo vola sy ny sisa. Efa eto amin'ny tanàna mbola hoe asio concours. Tsy haiko izay ministera concerné amin'izay a, fa ny concours aloha izany tena ahafahantsika mety hisy boky asa sy asa famoronana maro be aman-jatony ao anatin'ny espace-na 6 mois raha asiana concours. Ary mety misy ECD tsy dia mazoto miasa, mahavita manao saisie, manao asa asa anona, asiana concours, manao dactylo sy ny sisa e. Tsy hevitra tsy mpino fa raha Eric a, raha Eric nipasy ny hafatrao a, henoko tamin'ny lahady tao anatin'ilay kabary hoe asiana psychologue, asiana pasitera fa Tena any anatin'ny nanantena anao ihany aho CTC tamin'iny e. fa omaly tsy tafiditra mihitsy e. Nanomboka tamin'ny 8 sasany ka hatramin'ny farany tsy tafiditra mihitsy omaly. Fa hozy izy hoe asio travailleur social dia asio sociologue dia asio anthropologue dia asio linguiste any anaty CTC sy any anaty ady e. Reny tsy an'asa. Sao re tompoko. Fa problème ny zalahy vitsy loatra koa ne zalahy. Vitsy kely ny psychologue zao azo isaina amin'ny ratsan-tanana miampy ratsan-tongotra sy ratsana mihoatra. Psychiatre ndray. Ah. Dia tena malahelo tokoa ny fo zany nilaozan'ilay Eo amin'ny jazz izy tena. Allô. Arahaba neny, Salama aby. Salama mama. Mba misaotra anareo maro be ny rasoa ny anniversaire-ko. Andriamanitra anie hanome hery sy tanjaka ary fahasalamana ho anareo aby. Misaotra tompoko. Dia misaotra ny ramatoa Dufaux Sarah nanome nanampy ny olona kere any atsimo. Misaotra anao ry madama fa tena vehivavy mendrika ianao. Misaotra tompoko. Dia le Efesianina toko fahenina andininy faha-12 ozy Eric a. Ein. Ny soratra ao aloha dia fa izay ataony ao amin'ny miafina dia mahamenatra na dia ny milaza izany aza. Izay ilay izy. Izay no hitako ao amin'ny Baiboly. Misaotra Tompo. Koa dia mirary soa antsika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza n'aiza misy azy. Andriamanitra anie hanasitrana ny tsy salama rehetra. Koa dia ho samy salama aby tsika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Misaotra Tompoko. Dia Ny fiangonana tompoko tena mba iangaviana Andriamatoa Président mba hisokatra ny fiangonana fa te hivavaka anie ny fivavahana amin'ity tany ity anie no mahasitrana ny aretina e! Misaotra tompoko. Atao talata, talata. Dia ilay fampisehoana le le teneniko teo an'izay mazoto handoa betsabetsaka mba hahafahanay manao maimaimpoana ho an'ireo izay tsy mahaloa dia miandry ny mampanampina akaiky. Yo. Allô. Matotra le resaka teo. Mahanatra tompoko ô. Salama e. Eh, Ragoty a. Ah. Ô Ragoty a. Eno. Aza aza mihetsika mahery ialahy fa basy mifahana ity an-tanako ity. Faingo. Mbola voatonona marina ho faingo Ragoty a. Io a Ragoty zao a. Manina moa izy teo? Nareo ve mahita an'i Ragoty ve nahita an'ilay bokin'i Danza sy ilay inspecteur boky taloha? Mbola manana mihitsy. Ireny zao tokony mba avoaka film. Mbola ihany ve sy Ringo? Ohatra e, mbola any. Fa ireny tokony mba ireny tokony mba tokony natao film gasy rangahy. Za tsy za tsy te za aloha tia teniteny foana amin'ilay amin'ny film gasy fa tsika tsy mahazo mitonontonona titre film manko eto amin'ity onjam-peontsika ity. Azoko. Ah pur zangara zala Sabaka Dieu zao mivoaka any Sabaka Dieu. Dia asiako K eo amin'ny farany dia lasa Sabakaka Dieu. Na misy mikombona 1 2 3 4 raha za tsy hijery. Mampalahelo tenenin'ny olona hoe hoe be taim-bava fa tsy maninona. Mazotoa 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 e. Mazotoa e. Ah, ny antsika zany hoe miresadresaka dia resahantsika. Ohatra zao hoe ny fampitana amin'ny télé zany an, ny fitaovana misy an, ny bandy mety misy mahay ihany an, tsy mbola tena mahafa-po izay direct natao an, ny olona rehetra nampita mivantana rehetra zavatra teto ve dia mba somary manaiky an'izany hoe marina tokoa izany fanamarihana izany. Ohatra raisiko, tsy hoe akory hoe ampitaha fa ho anareo rehetra izay nanatrika mijery ny fandevenana ny Prince Philippe Duc d'Edimbourg tamin'ny sabotsy. Izaho moa izany dia ny finiavana sy fitiavana hijery ny direct no tena nijereko an'ilay izy ankoatra ny fankafizako satria bandy akamako lery iny. I Rafilipo be akamako iny. Fa ilaina ireny, tsy mampaninona akory hoe alaina mihitsy ilay film dia anaovanareo amin'ireny télévision ireny séance fijerena mihitsy hoe ohatry ny ahoana sy ahoana sy ahoana ny antony. Eo ilay hoe psychologie, mahazo miditra foana nareo an. Eo ilay hoe psychologie-n'ny fampitana mivantana. Matoa ao anatin'ny reportage amin'ny télé anankiray an, mandeha ny sary dia avy eo misy reportage 30 secondes dia miverina ny sary dia sur plateau 30 secondes, psychologiquement ohatran'izay ny fomba andraisan'ny olona mpijery télé azy, mora raisina. Misy dikany matoa mba maka tahaka be fahatany ny any ivelany ihany indraindray. Misy télévision eto amintsika ange manao vaovao. Ohatra izany hoe i Lemec dia namoaka masque anankiray misy soratra hoe Lemec tany amin'ny namany izay mahay azy. Fa efatra minitra eo hatramin'ny fako any an-tokotany lahy tantaraina eo. Hoe nariany ireo le cache-bouche teo aloha dia novarotan'ilay ramatoa navoaka tamin'ny Facebook iny. Ohatrohatr'izay. Dia rehefa jerena le izy a, ao io io i a. Rehefa jerena le fampitana mivantana dia tsy ny fahoriana akory no mahafaly fa henjana zalahy. Tsara zany ny mijery afaka maka tahaka ho an'izay nahita aloha ny fampidirana ny razana tao am-piangonana, ny fijoron'le bandy le anankivalo le maramila le mandray an'le vatapaty a, lasa mampitsiky sy mahafinaritra le izy. Ny mpanjakavavy Elizabeta mijoro irery ery am. Ein. De nisy sary le rehefa avy mibata an'ilay vatapaty ry zalahy zany, ndefa an'ilay izy eo ambonin'ilay tomobile de misy ohatran'ny manao demi pas mandeha à gauche zay. Ny fomba famindra maramila, ny sary aloha zany aloha no tena indrindra indrindra e. Misy sary a, ao anatin'ny fiangonana ny mpitsoka an'ilay pin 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 pin, mba tsy mpiteny kely ho an'ilay mpitsoka mozika antsika hoe tsy voatery misy fahoriana vao manao repety. Fa tamin'ilay fandevenana ny président Didier Ratsiraka anie mivalambalana ange ny cuivre e. Aleo anie mba manaiky hoe mivalambalana ny cuivre e. Dia misy miteny hoe angaha moa nampoizina kosa ny fahoriana. Aa ka, boraingina izany valiny izany raha izany, raha izay. Boraingina izay valiny izay kosa raha ohatra fa izany trompette sy izany resaka le anjomara sy inona avy le tenenina amin'ny baiboly le nitsofina tamin'le fandevenana ny prince Philippe izany rangaha tena misy bandy anankiray mitodika manao quart de tour kely zay isaky ny mitsoka zany de azavaina zany le izy hoe acoustique no mahatonga azy mitodika kely iny andefa an'ilay aigu hidona am'le son le tel de elah zany tena mivanahaka sonina mihitsy hoe tena mahafinaritra. Eny tompoko. Lasa izy. Tapaka le antsonao. Ny ny prince printsy Philippe iny moa toa be vazivazy be hatsiaka an'izay hono izy ary indraindray aza masira kely izay ny azy Mpanjakan'ny le blague hozy izy le zafikeliny le nitsoaka any Amerika. Tena marina. Mpanjakan'ny blague lery. Eh. Zay aloha zany tamin'izay niara-nianatra zany de lery koa mpanome zavatra an'i François e. Ah. Tamin'izany e. Fa rehefa tena mamaky isika de manaraka isika, inona moa ny azontsika tenenina momba ny atao hoe royauté? Mbola mpanjaka no manjaka any Angletera. Hein? Eritreretinareo ary hoe raha misy hoe prince Philippe sy ry Elizabeth ary ery anaty rova. Eritrereto ary. Fa hono marina Amin'izao marina efa- Bosy, ay Oh. ty fanontaniako marina le taloha misy hoe fomba tsy mandevina talata sy ny ohatr'izany Sy amin'izao alakamisy. nefa hein Tena amin'izao mpanjaka. nefa le izy Na ny lasa fahafatesana ary taloha alahady ihany. amin'izao nefa la misy ny sanatria izany maty ny aretina sy ny sisa lasa azo atao ve izany le izy sa hoe Tsy maintsy alevina malaky moa le matin'ny covid 19 na coronavirus fa ny olona mandevina talata ohatra na alakamisy matetika ireo olona mahery vaika ny fiarovan'i Kristy azy izay inoany dia sahy izy manao an'le izy fa ny fomba nentim-paharazana hatry ny ela dia natokana ho fanaovan-draharaha ao an-tanàna fotsiny ny talata sy ny alakamisy. Ny alakamisy aza moa tamin'ny andro nentim-paharazana fiandohan'ny herinandro fa tsy alatsinainy ohatry ny ankehitriny. Ah, ohatran'ny hoe nanitikitika kely fotsiny Ireo ihany zay. olona mahery finoana be amin'ny maha kristianina azy ireny mandevina talata sy alakamisy iny, ary izy aza indraindray ny marainan'ny talata izy na marainan'ny alakamisy dia efa tonga manao famangiana ny mana-manjo ao fa tsy tsy raharahainy ilay hoe ireto olona ireto anie matahotra an'ilay izy, ny atahorana moa dia ny hoe ny velona no tandrovana. Sao sanatria ka manaraka ny maty iny koa. Allô. Allô, miarahaba talata e. Miarahaba tompoko. Robaka. Ah, ah, zao ny resaka raprintsy ny morona zany e. Eh, Ny misy firaketana azy eo amin'ny raha mandefa fotsiny tsika hoe Philippe humour dia ao ny misy firaketana ao. Santiako ny tena mba tena tsy aritra zany le hoe ino moa zany e filoham-panjakana aty Afrika dia manao ny akanjo lavalava foana lazaina izany hoe ianao zany ohatran'ny efa andeha hatory e. Efa andeha hatory ianao zany. Dia zao momba ny eto amintsika dia tsy mianatra ny mpianatra. Mbola misy any an, sekoly toa mamory ny mpianatra mianatra omaly asa izay androany aloha tsy haiko na tsy mazava ve misy exception ve ny zavatra iny sa ny rehetra rehetra fa dia misy mbola mamory ny mpianatra hoe mianatra zany hoe na manomana examen angaha na sahala amin'izany zay. Manao cours cours spécial manao. Ah, zay mihitsy izy ka. Ay. Ay izy a, raha tena zohina Ah. dia mitsinjo izy amin'ny hoe hitanay mba ho manontolo ny saram-pianarana velona ity. Ay tena any an-tsekoly mihitsy zay. Eh, ah, zay, misaotra. Ay, mankasitraka tompoko. Mahavariana ihany. Ka raha ninia heveriko fa andeha ho any Betafo ialahy sy mponina. Hay fahatsiarovana. Andeha ho any Betafo amin'izao. Ah, i Goty a, Goty a, misy olona niantso aho a, dia mba avereno hono ilay laharana azahoana an'ilay fanaovana circoncision na famorana ny alika. Arahaba tompoko, Ilay laharana. Ay, alika, ay, ah, alefa. Misy ihany ary saika mba teneniko efa hatramin'ny ela momba an'ity virus ity. Izy ity Eric toa tsy ao mihitsy fa. Io izy io. Za moa zany Io Eric io. Biologiste zany an. Ka zao ny virus zany an, mangalà ianao volo. Mangalà virus ianao e. Dia un millimètre amin'iny alaina. Dia zarainao mille ilay izy an, mille. Dia maka iray amin'iny an. Dia maka partie iray amin'iny ianao an, dia iny no atao hoe un nanomètre. Nano. Dia ny virus zany an, indrindra indrindra io coronavirus io, eo amin'ny 30 à 40 nanomètre eo izy io. Ka diso be mihitsy ilay tenenina hoe mazefatra na maivana fa eritrereto fa zany zavatra zany tsy hita maso zany fa microscope électronique ilay izy. Ka itsika zany an, raha ny tena marina, na virus ny grippe io na virus inona, maivana foana ilay izy, maivana foana an! Dia ny zavatra anankiray fotsiny dia hoe mila fitandremana foana ilay zavatra. Indraindray manko misy zavatra fanazavana izay tsy azoko fa za tsy tafiditra aty aminareo mihitsy aho izany e! Ary ilay tena Manahirana théorie be. Ahoana? Ah, ouais. Izy, izy. Foana hoe indraindray hidira virus ianao ry akama bonne. Ah. Zay zany saika teneniko mihitsy ilay izy an, fa tsy fanakianana izany fa information ho antsika, ho antsika Malagasy izany. Satria za moa nianatra an'izany zany tany ivelany, tany Allemagne tany aho nianatra an'izany. Ich liebe dich ary. Ich liebe dich. Dia diso ny zavatra teneninao. Vielen Dank. Yeah, was ist das? Was ist das? Das ist der Virus. Das ist Virologie. Eny fa misaotra fa. Eny e, mankasitraka anao e. Das ist der Sof Softidou. Softidou, Ja. planète. Da misy koa ny das de Fort Dauphin. Ny numéro amin'ilay famosirana alika zany a, izay mbola ho hamafisina koa rehefa avy eo dia 033 40 a, 100. Ah, sady 14 24. 033 40 194. Ah, 032 25 045 89. Dia pub. Kibana amin'ny Soft Dito azafady. Merci a. Hay Soft Dito, ahoana izany ny fandehan'ny toa izao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao izany. Aleo rangah mba hindramo kely aloha izany papier toilette Soft Dito anao izany e. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft Dito. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Oups! Oups! Chocolat, oups! Oups! Pasta! Chocolat, oups! Pasta! Oups, oups! Pasta! Ronono sy chocolat mifangaro. Oups! Tena natoraly. Pasta! Tsara! Oups! Matsiro! Pasta! Chocolat Oops Pasta, passe partout. Ny pile manamora ny fiainana tsy misy afa-tsy ny pile Ever Ready, ilay pile maharitra sy matanjaka ary mateza tsy mandiso fanantenana anao. Sady efa azonao jifaina na ny kely na ny antonony na ny ngeza indrindra an! Ever Ready, ilay pile maharitra noho ny rehetra. Kafe Zoto mampihiratra vao maraina, manome tosika aina. Kafe Zoto mampazoto ireo malaina. Humm, manitra ery izany kafe izany. Raha ny fofony aloha tena humm, ny tsirony zany ka tena kafe. Kafe tena mahery. Kafe Zoto efa hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny mirary. Kafe Zoto tsy misy mafy tsy laitran'ny Zoto. Ao amin'ny Aigle d'Or, te ho stylé foana. Collection gasy stylé vaovao be noforonin'ilay styliste malagasy Ingrid. Modely azo anaovana amin'ny fotoana rehetra, na maraina, na atoandro, na hariva. Natao ho an'ny rehetra, efa hitanao eny magasin Aigle d'Or mahazatra raha te ho stylé ianao e! Jifao dieny izao ary ilay collection gasy stylé an'i Ingrid. Araho tsy tapaka ihany koa ny pejy Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar e! Aigle d'Or, gasy et stylé! Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Kay be le. Eh, koa misy tomobile ray maty. Ry langaly ty tsy manamboatra. Ny karatra Maki Galana dia afaka anjifana solika sy menaka. Ary amin'izao koa, raha sendra olana, dia afaka misitraka ny tolotra vaovao izay fibatana maimaimpoana ireo taxibe manana ny karatra Maki Galana. Za nge hoa efa niteny an'lah hoe mila an'le karatra Maki iny. Maharitra be tsy resy zany. Antsoy ny 033 51 218 70 na ny mailaka lacartemaki arobase galana point mg. Efa an-taonany maro izay ny kalitao izay tena tsara. Mbola tsy lefy. Fahaiza-manao. Mbola tsy lefy. Hanitra sy tsiro. Mbola tsy lefy. Mbola tsy lefy. Misy fonosana dimy karazana mba ho fahafaham-po sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifao eny mpivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy. 300 ariary ny 20 grama, 400 ariary ny 30 grama ary 1200 ariary ny 90 grama. Isan'andro ireo vokatra Taf dia miaraka aminao. RDJ amin'ny 9 maraina. Rehefa tena mitandrina ny olona tsirairay dia voasakana ny Covid 19. Ry olom-pirenena, sakano ny Covid 19. Fehezo ny rendrarendra hisakanana ny Corona. Ody ô! Misy rivotra, misy rivotra. Mifoka sigara Rakotomamonjy. Ra, raha naninona no nidiran'ny rivotra? Le Efesianina anontanian'ny olona hoe inona le Efesianina toko fahenina andininy faharoa ambin'ny folo dia vakio rangaha fa ao anatiny ny ao amin'ny Efesianina toko fahenina andininy faharoa ambin'ny folo no milaza fa ny faminaniana fa eny amin'ny rivotra ny fahavalo. Tsy rivotra izahay izany an, fa rivotra mitsoka na atao ihany koa hoe lanitra, eny ny fahavalo. Dia efa mazava loatra amin'ity zavatra mitranga ity ilay izy. Ny fanazavana anankiray koa, tsy izahay tompoko no tompon'ny teny farany, tsy izahay no manana ny marina indrindra fa manipy hevitra izahay dia nareo no manitsy rehefa diso dia nareo no manitsy rehefa tsy mety. Dia izahay koa nefa miantso foana ho anareo izay manam-pahaizana rehetra, mankanesa aty manazava ny zavatra amin'ny antsipirihany rehetra rehetra, ohatran'ireo dokotera sy ireo manam-pahaizana izay antsoina mankaty foana sy miantso hoe za ve afaka makao, dia afaka foana, misokatra foana ny varavarantsika, misokatra ho an'izay afaka hanampy amin'ny karazana be dia be, isaorana ireo izay efa namaly ny antso sy izay efa niantso dia mbola misokatra foana. Ohatran'ilay ramose le teo iny izao na tena iriko mihitsy ianao hakaty. Ich haben hochen hochen hochen. Dikan'izany hoe tongava aty ianao ramose. Hitler. Dia Volkswagen. Ah, Volkswagen, Mercedes, Audi. Tena mankandresa aty tompoko fa asainay an-tanan-droa mihitsy ianao mba hakaty aminay aty hiresaka. Mahafinaritra tokoa fa dia namaly ny antso moa izany ny filoham-pirenena tamin'ilay hoe asivo psychologue, pasitera, mopera, ny rehetrarehetra dia nampian'ilay namana teo hoe anthropologue, sociologue, ny logilog rehetrarehetra io izany. Logarithme nepérien koa afaka ampidirinao an'ilay Dia resaka mety matematika foana mantsy io rangahy. zavatra io anie. Na olona mandaha-tena ary. Misy ange olona mandaha-tena afaka manampy amin'ny fampiakarana ny morale e. Dia misy valiny anankiray indray ity a, izay hamaliako an'ilay ramose ao amin'izay niteny tamin'ilay fahitalavitra omaly hoe haka fandra- afa- haka fanapahan-kevitra hentitra hono izy rehefa mbola tsy ampianarina io mpianatra io. Dia za miteny hoe ianao ve hoa tompoko ahoana ara ny ao anaty sainao, ianao ve no niteraka sa tsy niteraka e? Tena miala tsiny ahako a, fa nenaha zany aleoko ny zanako dondrona fa eo akaikiko toy izay mahay fa maty. Tena marina e! Ary dia tena za eh kay! Ary be ny tanako. Kay! Rehefa eto vao mahazo manao an'iny. Ay, Misy toerana mantsy ato amin'ny RBJ tompoko rehefa manao fandaharana ohatra zao dia misy hoe eto ihany ny toerana mahazo mikapoka latabatra. Fa eto aminay eto mankarary tanana. Dia nenaha tena tsotra fotsiny fa rehefa diso aho dia avereno aty amiko ny teniko. Ny ahy ny zanako tsy afoiko rangaha sady tsy foiko ho an'izany. Tena io aretina io nge aretina tsy misangy fa sao dia averinareo foatran'le tamin'ny herintaona io e. Sao dia averinareo efa peste io. Zay indrindra mantsy. Sao dia averinareo efa choléra io. Eny hoa. Tsia. Sao dia Sady tsy averinareo peste io, tsy tamin'ny choléra io. herintaona tsy mitovy ange. Ary tadidio fa ilay rangahy teo zao afaka manamafy an'izany. Variant le eto a. Ny variant mbola mety mivadika variant hafa. Dia ho vita intsony ve ny mitsabo an'izany? Tsy ho vita intsony satria zao aloha ny tantara nisy a. Any Brésil aloha izany izao tena betsaka indrindra ity variant ity. Ary Noho ny nisy kely efa toe-tany tonga any. any La Frantsa. Hein? Variant brésilien efa Ah, tonga any La le Frantsa. variant brésilien tena anisan'ny mafy dia mafy tokoa amin'izao fotoana izao ary dia efa tonga any Frantsa izy. Tonga any any Frantsa, France. Tonga any La Frantsa izy amin'izao fotoana izao. Nefa ny eto amintsika mbola misy ny rapatriement ny vezivezy avy any La Frantsa sy ny sisa. Ka noho izany zany tena mila fitandremana be mihitsy. Ka matoa tonga eto ity variant ity izy. Eo manko ilay niteny hoe variant avy any Afrique du Sud. Za zany mieritreritra hoe mety avy any amin'ny faritra hafa ihany io fa tonga eto Afrique du Sud ilay izy. Efa le nazavaiko teto ilay izy. Ay moa tsy teo aho tamin'izay. Misy anankiroa, misy an'le ny anaran'ilay izy, misy hoe maninona tsy haiko mananona izay. Patrick Mboma. Le avy any Afrique du Sud hafa, de avy aty Afrika mihitsy ny ahy le ray. Le hoe niditra tany, zaho teto le nanazava hoe Memia no niteny ny filoham-pirenena hoe avy any Afrique du Sud, avy any Comores tamin'le botry le izy. Hay kay tena zay mihitsy le izy ka fa mifona filoha. Mifona. Tena zay mihitsy fa variant samihafa le izy. De eritrereto hoe fa variant samihafa no tonga eto amintsika. De mbola hifandona ireo de hiteraka variant hafa miaraka amle variant zay efa eto an-toerana. Satria le eto koa nge miova endrika e. Aiza ry honorable tenenina an'ity tokony tenenina ity. De eritrereto anie. Mahazo miteny an'ity. Ah, de eo zany zany hoe izy zany hoe efa tonga any à la Frantsa nefa tsika amin'izao fotoana izao mbola misy ny karakarain'ny ambasady ny fivezivezena ny ireo frantsay avy eto Madagasikara mankany la Frantsa, ny avy any la Frantsa mankaty. Noho izany zany tena mila fitandremana tanteraka mihitsy ity aretina ity fa raha izao no mitohy ary dia mbola ho mafimafy kokoa ity 15 jours isaky ny 15 jours ity ary io 15 jours io mety 15 ans, 15 semaines, 15 semaines, aleo 15 semaines kosa fa lava be zany 15 ans zany, mety ho lasa lavitra kokoa raha ohatra ka tsy amin'ny fitandremana isika rehetra. Eo moa zany le hoe misy mahatsara azy ihany aloha ty hoe rehefa week-end ty no tsy atao ny confinement, confinement total zany, hoe confinement total week-end, misy mampety azy raha ara-ekonomia fa raha ara-aretina kosa aloha za zany tena saika hiteny mihitsy tamin'izay fotoana izay hoe ny tena mety amin'io a confinement io de ndao hifanarahana ny malagasy rehetra, andao resahana ny malagasy rehetra tonga de hoe aleo rangaha ajanona mandritry ny 15 andro confinement total tsy misy mahazo mivoaka, 2 andro alohan'ny hanaovana ny confinement total dia mividy sakafo sy hanina daholo ny rehetra, tsisy manaova provision, manaova provision fa hiakatra indray ny vidin'entana amin'izany e, tonga dia mijanona ao an-trano mandritry ny 15 andro, tapitra ny 15 andro dia miverina amin'ny fiainana andavanandro amin'izay, azo antoka fa midina ny salan'ny tany, mangela aloha fa mbola anjarako izao, tsy hoe miantsoantso any dia anjaranao foana. Oh. Vonoy ilay Vonoy ilay radio. Elah indray ve manao an'izany? Izy indray no mampianatra diso eto. Ramose Hery a. Teny hoe raha aiza raha hoanao raha tia aty izao dia inona ilay izy? Ah, ah, aleo teneniko. Alefa message dia lazao. Alefa message dia tene dia laz- teneninao. Ahoana? Le radio kosa aloha tena tsy vanona mihitsy Zany zao vao mahery Ramose Hery zay. Alefaso message e. Ah. Ionora, aza mihaino radio ianao. Tsy maresaka. Ah, de tohizana kely le izy teo ah, ny le mikasika an'ilay anona teo hoe ny anao misy maromaro no mitovy hevitra amiko mantsy eto hoe ny zanako tsy hovonoiko. Mafy ange ity iray ity fa tsy mitovy an'ilay tamin'ny herintaona e. Marina e. Ary tadidio nefa ny fa ny ankizy mbola afaka mi-resiste. Raha za ange ity tsy maheno amin'ny téléphone. Dia aza mihaino lesy. Ario ilay téléphone fa ratsy be. Aza tapahana ary le mec a. Tenena dia dia tsy mitovy ity. Ny ankizy mety mi-resiste. Dikany hoe ny ankizy mi-resiste dia mitondra izy izany izao, mitondra ilay aretina. Fa enao ao an-trano izay hidirany rehefa avy eo, Ahoana? An? Ahoana? Mbola vao manoratra azy aho. Dia izay ny fanontaniana apetrako. Dia hoy izy za hoe raha ianao le taleny angambany an, raha mino dia mino aho fa zokiko aman-taona vitsivitsy angamba ianao. Dia ianao angambany efa niaina an'ilay hoe génération sacrifiée ohatranay. An, efa firy moa fa bac 76 e, bac 81 e, bac 86 e, bac 89 e, bac 91. Zany zany dia lazaina fa bac 2012. Zany eh, ny bac 2012. Zany rehetra rehetra zany dia milaza fa hoe tsisy dikany io bac io. Fa ianao io nanana ny toeranao io. Mino aho fa bac tamin'izany ianao. Bac TikTok. Ireo olona manana toerana ambony rehetra rehetra ny ankabeazan'ireo dokotera inona ireo, bac tamin'izany ianao. Nefa ny tamin'izany no nolazaina fa bac vendrana be ny antsika. Bac plus. An? Dia eritrereto amin'izany. Dikan'izany hoa, ny aleoko hoa ny zanako vendrana fa velona eo akaikiko. Ah ouais. Toy izay ka ny zanako hoa mahay be, Maheno ve? farak'izay génie fa any am-pasana. Tena masiaka izany teniko izany fa ifonako tompoko fa ny tsy foko ny ahy ny zanako. Io izany hoa na amin'ny septembre na amin'ny octobre miverina mianatra mbola vita io fianarana io rangaha. Eo anao raha. Tsy aza asiana vacances fotsiny dia vita. Ka mitenena ary e, teneno izay teneninao. Ka tsy hitanay le sms aiza e? SMS ihany andraso ary. Dia izay zany le fandehan'ilay izy dia misy anankiray indray ho lazaina misy namana izay niala tao an-trano an, ny fiancé-ny an, dia tsy hita hatramin'izao. Olona Lasan'olona hafa zany. Tapahako aloha a. Olona tsy marary saina le olona fa olona coach sportif izy. Dia nivoaka ny trano izy an, dia tsy hita izy hatramin'izao an. Fa alefako aminareo izay namako amin'ny facebook ny sarin'le izy partageko aminareo a de nareo no mahita an'ilay olona hoe aiza le olona io a, zay manam-baovao mikasaka aminazy a dia afaka miantso a amin'ilay laharana tarobia apetraka eo a. Le bandy no tsy Fa hita? mety ein tsy hita izy efa tamin'ny sabotsy izy hatramin'izao tsy hita nefa ny olona salama Sarin'ny lohan'ny tsara. lery zany le avoaka eo? Ein avoaka ny sarin'ny lery rehefa avy eo. Misy mantsy ny any an-dafy zany very ny fiancé-n'ilay sipa dia sarin-javatra hafa ny avoakany eo. Hoe raha mba mifanena amin'ity nareo dia tsy. Ity zao ny zoky, ny zoky anankiray zao maneho hevitra avy eto an, mitovy amin'ny hevitra ilay izy hoe manahoana dia masiaka kely ny fomba fiteniko hozy izy fa olona mbola tsy nikatona loha malemy ireny an, ny ankizy no tena porteur sain fa rehefa mody izy dia mamindra amin'ny ray aman-dreniny sy ny raibe sy raibeny sy ny olona marefo ao an-tranony. Je reviens. Dia tsy efa hita ve fa izao ny vokatry ny dihy-doha izay nataontsika tamin'ny lundi de Pâques e? Ny mariazy sy ny fivoriana be dia be dia aleo hajaina ilay izy mba tsy hiparitahan'io fa ity aretina ity nge ka tsy manan-tongotra fa itsika no mitondra an'io e! Dia dia izay izany mitovy hevitra amiko iny, misaotra zoky ray aman-dreny nanao naneho an'izay hevitra izay fa dia izay ny anah izany, raha ohatra ka za diso aho dia ataovy mihinan'ny fatiko aho fa tsy maninona fa izay fotsiny hoe tena ny ary tadidio amin'ny tamin'ny amin'izao ka hatramin'izao an, ny ankabeazan'ny olona marefo dia tsy dia misy maninona loatra fa ny olona izay matanjaka no tena lasa ho azy tapaka eo daholo. Dia izay no teneniko hoe mitandrema e, mitandrema. Raibozy a, mitandrema. Eny tompoko. Matanjaka tsara aho ary tokony hitandrana tsara aho izay. Tena amin'izay. Mazava zegny. Ny resaka ampitaina amin'ny andavanandro dia ity, be dia be sy maro be sy tsy tambo isaina ireo karazana serasera samihafa izay manakaikikaiky ny marina ihany izy rehefa tena jerena satria tsisy tena hoe mahadiso be an'ilay izy. Tahaka ny hoe rehefa mihinana an'ity dia tsy tokony hohanina amin'ity, ity tsy tokony hohanina amin'ny sotro vy, raha misotro an'ity dia tokony olona ohatr'izao tsy mihinana sy ny sisa dia miteny hoe ananona koa tsy afaka mihinana loatra ny hena hono raha ohatra mihinana ny ohatran'izao. Eo hoe herinandro hono mihinana an'ity dia izao hohanina be dia be, alaina hono karbônetra dia atao an'ity izany dia alaina ny ny étoile de mer dia atao akasoka ny hatoka dia avy eo manao misy zavatra scientifique daholo ilay resaka fa tsisy minomino akory. Be dia be izy ireny. Be dia be. Ary dia samy miresaka an'ahy ilay namanay tary zao nahita ohatran'izao hono tary dia tonga dia nety sy ohatran'izany. Be dia be izy ireny. Dia ny adihevitry ny olona maromaro ihany koa nefa ny hanapahan-kevitra raha ohatran'ireny satria raha olona iray no mihaino dia tonga dia manaraka izy, miova isan'andro angamba ny zavatra ataony indrindra raha ohatra influençable be. Dia izay. Izay ny anah no hafatra mba apetrako ihany koa amintsika rehetra sy ny serasera hoe ny an-drenivohitra kokoa satria ny toute proportion gardée ny any ambanivohitra azo lazaina ihany hoe amina rivotra madio izay tahaka ny iray tampo aminay izao any amin'ny tena any ambanivohitra be ilay tia hoe tia any Ambodinonka tonga dia aza mihetsika mihitsy aloha satria na ny eo amin'ny manodidina aza dia tsy misy tratran'ilay aretina dia ny olona rehetra mba efa mifamarafara izany hoe tsy mihetsika aloha mba miandry sy ny sisa. Eo zany, eo amin'izay lafiny izay tsinona, ny proportion ny information voarain'ny tsirairay koa dia arakaraka ny toerana misy azy, izany hoe ny an-drenivohitra mahita vaovao betsaka kokoa, nefa anie ny mahay manivana ihany koa no mety, mais bon, ok a, ny tarika Raimbilanja dia Ninia, le za izy mahita tarika an'ilay. Fa anisan'ny tena zavatra na inona moa izany tena nanainaitra hatramin'ny omaly sy afak'omaly dia ny vaovao ny resaka baolina kitra izay tena lasa resa be amin'izao fotoana izao mahakasika ny atao hoe baolina any Europe izay hoe fiakaran'ny Super League ary dia efa nisy ekipa maromaro izany milaza fa manohana an'ny ity resaka baolina kitra Super League ity, izany hoe ireo ekipa goavana ihany no ohatran'ny ho tafiditra ao anatin'ilay izy ary ohatran'ny hoe ireo izany dia ohatran'ny karazana OTAN ry zareo anatiny ao an, hoe tonga dia hoe misy ireo ekipa ireo dia tsy maintsy manao foana n'inona zavatra mitranga ary dia mahazo vola hatrany amin'ny 335 millions d'euros izay mpandresy ao anatin'izay Super League izay. Ka eo izany hoe Real Madrid, Barça, Liverpool, iza iza, ny ekipa anaky any Italie, Espagne. ary any Angleterre no tena mifantoka bebe kokoa ao anatin'ilay izy zany amin'izao fotoana izao. Hany ka nanao vava indray zany ny président ny UEFA, UEFA ndrareo any ohatran'ny hoe inona moa zany ny fédération ndrareo any UEFA e, any Europe dia nanambara fa ireo izay miseho milay ka te handray anjara ao anatin'ity Super League ity dia ny mpilalao rehetra ao anatin'io dia tsy mahazo manao mondial. Eo zany tonga de kepoka daholo zany aloha hoe tsy mahazo manao mondial nareo, tsy mahazo manao zao nareo. Anatin'io nefa tsy manao mondial. De inona ny valin'ny Florentino Perez? Zay tompoko anao anatin'io. Zay filohan'ny FIFA teo aloha. De i filohan'ny FIFA teo aloha zany niteny indray hoe aa tsy maninona zany e. Ataovy ianareo fa zay ah, zay indray tompoko de hanao mondial ho anay manokana indray. Zany hoe tena misy rapport de force be zany ao anatin'ilay izy ary tsika moa zany de anisan'ny victime zany ange amin'izao fotoana izao e. Satria zao ny fanesorana an'i Yamady zay président ny CAF teo dia anisa satria be dia be koa zany mitaraina ao anatin'ilay izy hoe ny FIFA dia anisan'ny entité anankiray tena feno natao hoe kolikoly be mihitsy amin'izao fotoana izao ary anisan'ny tsy mampandroso ny baolina kitra rehetra maneran-tany sy ny sisa dia izay rehetra izay no antony. Florentino Perez na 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 président anazy teo dia resaka kolikoly no lazaina fa Ahoana moa zany tena zany no nolazaina fa Florentino Ay, Perez any Real Florentino 13 Perez 13 14 13 ary misy idirany 13 daholo izy. Le izy moa de liana ny tena miandry aloha. Zay aloha zany de miandry tanteraka mihitsy mahakasika ty baolina kitra ny fitiavana ny baolina dia Rombo ka eo mantsy zany hoe raha ohatra zany tanteraka ihany ty zavatra ty dia miala zany Real, miala Liverpool, miala i Chelsea. Maharesy ho azy PSG. Ka eo zany no nahatsapako fa le PSG ty zany tena sanjisanjila foana zany mahatafakatra an-dry zareo io. Ah, Fa tsy tena Atsangano ny tananao miteny an'izany. Atsangako ny tanako. Mitsangana amin'ny chance. Chance an'ny PSG zany tena tsy haiko na le Neymar mihitsy misimisy chance na le Mbappé mihitsy tena misimisy chance ao. Eh, Raha vao Fa miteny tena chance moa chance. amin'ny baolina aloha zany ah, dia sarotra ihany zany fa atao ahoana? Satria manko zany tena misy taitain-baolina foana moa. Anjara sy lahatra kosa fa tsy chance raha ohatra ka hoe ah. Tsy maintsy tsotsotsotoma manko Ragoty amin'ilay fanakafizana PSG zany. Zay tompoko zany dia tena maka Real. Manchester City koa e. Za maka Real. Eo ny sarotra be be dia be mihitsy aminareo mpankafy baolina tompoko rehefa miresaka amiko dia leo be anareo koa ako aloha nareo leo anahako. Za mirevy Manchester City. Tiana taim-bava tony laisany amin'ny coupe PSG io. Za ko mirevy Real sady mirevy Barça. Tiana taim-bava tony laisany amiko zao. Za sady mirevy an'i Cristiano Ronaldo no tia an'i Lionel Messi. Ka hitam-bava ataonao eo. Za sady maka Bayern maka tsy naka Niger aho. Ity le zavatra teo aloha azafady e. Ombay mitady hono le izy a, niala tao an-trano izy tamin'ny asabotsy tamin'ny 2 ora tolakandro a. Le fiancé io? Vehivavy io? Lehilahy le izy ka. Mbola tsy niverina izy hatramin'izao a, marihina fa salama saina tsara izy a, 22 taona, iray metatra sy 75. Nahita vehivavy hafa izy. Zarazara hoditra. Iangaviana izay mahita azy a, mba hiantso ny laharana 032 83 470 18 na hiantso ny 034 38 415 48 413 48 dia ato amin'ny pejiko, adray pejiko, ato amin'ny Facebook-ko ato ilay izy, ato amin'ny compte-ko, fangaro amiko daholo ity ity pejiko compte ity a, alefako ato ilay izy dia eo nareo mba mahita anazy. Dia izay moa izany fa za aloha mino fa izay bandy izay dia maheno fandaharana rivotra izy amin'izao fotoana izao ary mijery direct lery fa enao tsy very enao tsy very fa hitako ny misy anao io. Ah, mbola ry amin'ilay hanina ry le takon'ity ny ary mbozy. Sabotsy kosa ve le izy? Ah, marina tompoko fa dia azo atao manomboka izao ho an'ny ho anareo lehilahy izay mpampirafy dia ambara fa afaka miteny amin'ny vadinareo manomboka zoma hoe taraiky aty amin'ny bandy akama ka alatsinainy vao afaka mody. Eny Satria tsy mahazo mivezivezy, tsy mahazo mivoaka. Confinement total. Ato zao misy hoe ato fanararaotana kosa ny tena be. Ato zao misy hoe sao dia mba lasa any amin'ny namany izy hono dia lao-bato, dia lao-bato nanomboka sabotsy, lahady, alatsinainy, talata. Ka izy ka izy nahafantatra le confinement mialoha. Ay, azafady. Azonao? Ho an'ny tsika zany dia efa nahafantatra confinement mialoha izy dia zoma izy nandeha dia efa fantany le izy dia efa dia efa tonga tanterahana azy natao lavalava anazy le confinement any. Ah, fa dia raha maheno koa moa zany tsika fa aleo partagena ihany fa le izy moa zany tsy maintsy asiana sangisangiany ihany no fandehany fa ah, ho antsika izay mahafantatra sy mahita azy na misy sariny ihany koa aloha tsara dia mba fantatra hoe ity le Ah, sarin'olona misy sary le izy satria na sendra mifanena aminao le olona mety hoe iny le olona fa tsy Partageo fantatrao pato le izy akory. dia mba partageo any zalahy. Tena marina. Ny misy mpanabe anankiray zao maneho hevitra ato mikasika ilay zavatra noteneniko teo a. Dia za hozy izy a dia momba ny zavatra lazainao rehetra rehetra fa tadidio fa saro-pady ny ankizy ary ny ankizy a dia anisan'ny mitondra io otrikaretina io a tsisy fihetsehany na hoe porteur sain ka ny ray aman-dreny sy ny olona rehetra ao an-tanàna no mety ho voany a ary dia momba anao koa hozy izy tamin'ilay hoe génération sacrifiée a fa manana ny toerany daholo zao ireo olona ireo amin'izao. Impiry moa hozy izy ny tamin'ny androntsika no misy taona maty? Misy taona maty, iny maromaro mihitsy firy taona misesy misy taona maty foana. Fa mbola manan'ireo manana ny toerany ireo daholo ange ry zalahy hozy izy e. Dikan'izany tsy mitombina mihitsy ilay fiteny hoe lasa mihavendrana ny ankizy. Tsy mety mihavendrana izany ny ankizy. Fa izy tsy mihavendrana fa miha-maditra. Ao an-trano foana. Satria ao an-trano foana izy dia mijery Facebook sy ny sisa dia mahita zavatra. Vazy tsara Mbola tsara nataonay aty a! Vaky le vazy dia hozy izy le zaza amin'izany. Tena vaky le vazy mama fa le vovoka be tao anatiny tao narianay daholo. Andriamanitra ô, i Dada anie iny e! Ary le hoe le ary le hoe le kitoza no nataontsika laoka teo. Hafa indray ny ndragotsy. Ah, io Nora afaka Vilany- miditra mivantana amin'izay vilany ianao tamin'ny izao. fotoana ankintana telo izany. Mhm. Afaka miditra amin'izay io Nora izao. Solomiram. Ah, le resaka vositra alika teo zany a de navoakako ao amin'ny compte Facebook ko anareo liana satria be dia be no mitady an'ilay numéro sy le fotoana dia ireo clinique samy hafa be dia be miara-manao an'izy io a, famosirana alika sy saka gasy a faobe maimaimpoana eto Antananarivo hatramin'ny 22 avrily hatramin'ny 30 avrily mbola misy a, misy daty ihany ato amin'ny fiantsoana fa afaka mbola miantso ihany nareo amin'ny numéro avoakako amin'ny compte Facebook-ko io. Misaotra anareo amin'ny anaran'ny alika. Ilay resaka momba ny Covid 19 notenenin'i Eric ireo dia tohizako amin'ity hevitra nalefan'i Celin Celin Joe ity. Miarahaba an'i Rainibozy a, tonga soa Omaly no tonga vita ny andiany voalohany ny vaksiniko dia afaka iray volana indray ny faharoa. Tiako hahatongavana amin'izany dia ny hoe hatreto aloha ny fahasalamako milamina tsara satria vita vaksiny aho. Omaly alina fotsiny ilay izy no somary nahadontondoto kely ahy. Dia nanontany moa aho fa angaha ianao efa voan'ny covid 19? Dia hoy izy hoe aa ny vaksiny hozy tsy maintsy atao aty Jordanie. Izay ny tiako lazaina tompoko, tsy manentana aho fa milaza ny zavatra misy amiko fotsiny, ho fijoroana vavolombelona izany izay ankaherezana antsika hiandrandra ny vaksiny indray satria Madagasikara moa izao araka ny filazan'ny fitondram-panjakana dia eo an-dalan'ny fifantenana an'izay vaksiny antonona antsika Malagasy. Zay ny. Anankiefatra le izy. Ah. Anankiefatra le vaksiny. Misy an'le fnei Pfizer tsy haiko iny. De le sino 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 shield. De De Johns- John- John and Johnson. Johnson Johnson. De le anankiray farany tsy tadidiko le Reeves. Kenny Reeves. Grant. Watch my movie. Fa ity an'i Célin Célin Joe ity amin'ny anarany hoe UNHCR, izay izany ny ampiasain-dry zareo Ligue des champions vaovao izany? UNHCR. Tsika moa izany mbola tsy manana ny tena vaovao hentitra sy marina amin'ny hoe mankaiza sy mankaiza tsika ny mikasika an'izy io a! Satria izy iray alehany a, miady an'ilay izy tsika aloha izany hivoahan'ilay izy avy ato amin'ny vatana. Mety tavela ao ihany ilay izy fa mety voatsindry sy resy rehefa tena salama. Tadidintsika tsara ny serasera momba ny corona tany am-boalohany fa hoe rehefa mijanona salama sy mahazo aina tsara ianao, matory tsara dia resinao le izy. Efa misy koa zany ny variant, mbola misy variant deux koa mbola sy ny sisa. Aiza ho aiza zany tsika amizao a? Fanapahan-kevitra moa iny zany nisy an'le hoe dimy andro fa atao ahoana moa fa dia nitontona tamin'ny sabotsy sy alahady ny fisarihana momba an'le atao hoe confinement. Nefa zay dia mangataka hoe atao alatsinainy talata le izy a. Dia inona no atao manaraka, aiza vaksiny, ahoana fahazavana sy ny sisa. Reto le reto le karazana vaksiny a. Misy an'le covid shield a, dia misy an'le Pfizer a, dia misy an'le Sinopharm a. ary Johnson and Johnson. Reo zany le karazana zay mbola zava-tsy ifampidinihana eo amin'ny misy tsisy Ligue des Champions tsisy. Tsisy tsisy ka. Ay, tsisy. De reo zany le karazana Tsisy vaksiny, fanafody, tata, karazana vaksiny, vaksiny zay ezahana ampiharina eto amintsika. Nefa zany zareo any la Frantsa koa manomboka mitaraina koa mikasika an'ity vaksiny ity satria ilay variant dia tsy sitran'ilay vaksiny. Ilay variant tsy sitran'ilay vaksiny. Misy sitrana fa Ary anisan'ny misy ady le hevitra be karazana teo vaksiny amin'ny le izy. manam-pahaizana omaly tao amin'ny fandaharana anankiray hoe ilay covid 19 an, ity vaksiny hita ity. Efa 22. Fa ilay variant an, tsy sitran'ilay vaksiny. De le le fa le le ady hevitra an zareo an. De eo re zany mbola ady hevitra vaovao indray zany amin'izao fotoana izao hoe maninona zany atao ilay vaksiny teo aloha nefany an tsy miaro akory an'ilay vac- ho an'ilay variant ilay vaksiny io amin'izao fotoana izao. Any ka lasa mahazo aina be mihitsy ny mpanohitra any la Frantsa amin'izao fotoana izao. Any ka zany mahatonga ireo frantsay ireo menomenona be mahakasika an'ity vaksiny ity hoe inona fotsiny izany ny antony nanamboarana ilay izy nefa tsy mahasitrana akory rehefa avy eo. Ampiako kely fotsiny ilay izy, misy karazany anankiroa ilay vaksiny. Ilay vaksiny ilay misy hoe nalaina tamin'ilay virus an, dia misy ilay hoe inona moa ny anaran'ny filazana azy ry Rainibozy? Le le amboarina simika. Inona moa ny filazan'ny zareo anao? Misy filaza azy ilay izy fa tsy tadidiko, tadidiko. Variant na vaccin? Dia iny ilay vaccin ilay amboarina simika iny ilay tsy mandaitra mihitsy. Ilay tsy mandaitra. Dia izay ilay hoe karazana vaccin ilay ampiasain'ny zareo any la Frantsa satria ilay olona tany niady mafy hoe asivo karazany maromaro ilay izy. Fa tsy nasiano tsy nasiana karazana maromaro ilay izy fa tonga dia teneno hoe ity ihany. Ary any Frantsa ve tsy maintsy tsy maintsy ilay vaksiny? Terena mihitsy izany ny olona. Ny an, tsy hoe tsy maintsy ka. terena Tsy maintsy fa ny anazy mbola hoe. Misafidy ny olona amin'ny ankapobeny fa eo koa izany ianao ianao hoe te ho harary sa tsy te ho harary. Ny olona Fa ny olona mividy manao daholo aloha. amin'ny ankapobeny. Ny olona mividy aloha fa ny tena obligatoire dia maramila dia ny Mpitsabo. mpitsabo dia ny olona mihoatra ny 45 taona angamba izy io sa 50 tsy tadidiko. 50 kilao. Misy ohatr'izay. Dia ny Zany zao marefo. 50 kilao. Izay aloha ny anazy. Fa ny olona tsotra ohatran'ny hoe mividy aloha. Fa le any Jordanie sy Alain sy Alain Joe teo manko safidy le izy, tsy terena mihitsy ianao izay te hanao vaksiny. Any Cisjordanie moa zany e? Jordanie. Tsy hitany am-po zay tena. Jordania. Jordanie marina. Sisisiny zany. Jordania, Sisy io. Sisy io. Sisy. Sisy io. Dia zay aloha zany mahakasika an'izay fa le ah, fanamarihana kely zany fa Florentino Perez tompoko dia ialako tsiny fa diso aho teo. Florentino Perez dia président-n'ny Real Madrid. I Lehilahy sa Florentino vehivavy Perez, izany? lehilahy Florentino Ka nahoana Perez. no hoe Zay miezaka nangady Super Florentino? League ity sy mahazo an'ity vola be ity satria zay lasa ady hevitra Zidane be moa mihitsy dia izy. vita izay tena. Amin'izao fotoana izao, nanao Zidane conférence de efa presse tsy moa niteny i intsony. izy indray moa ny anara- iza moa ny anaran'ny coach an'i Ravolombavakely iny? I I Ray Yann e. Nicolas Dupuis e. Atletico e, Atletico e. Atletico. Eh, Ah. Diego Simeone. Dia Diego Simeone dia nanambara fa zay ozy izy tsy miditra ao anatin'io fa ny ozy izy ny asanay ny ataonay ama coach anay ary dia zay fanapahan-kevitry ny tompon'andraikitry ny club izany ka ny Atletico, ny Real, Barça efa manomboka manaiky an'ity Super League ity eo ihany koa zany hoe iza zany no tena ho mafy ao anatin'ilay rapport de force. Alefa Barea. Eo zany no mahatonga anay miteny hoe alefa saika tafateny an'ilay anankiray ilay misy combat be iny aho e. Io a Misy Berajo, de Berajo. io a de tsy maintsy hisy marimaritra ho hitan'ireo Europe ireo ihany io zavatra io. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zilônina fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Aza miandry tsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet point mg. Betplanet. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft Doux.